Ary misaotra anao zay Andriamanitra fa mbola anisan'ny olona afaka mandray indray ny teninao amin'ity fotoana ity. Anisan'ny olona afaka mitombo amin'ny fanarahandianao Andriamanitra. Misaotra Jesosy ny amin'ny fiarovana, misaotra ny amin'ny famindrampo, misaotra ny amin'ny fananganana, misaotra ny amin'ny fitariana, misaotra ny amin'ny famatsiana, misaotra ny amin'ny zava-mahagaga be dia be izay ataonao amin'ny fiainanay Andriamanitra. Alleluia. Mety loatra amin'ny fitondranao Jesosy. Tena tianay ny fitondranao Andriamanitra. Misaotra Jesosy ny amin'ny tombonandro, misaotra ny amin'ny teny, misaotra ny amin'ny fampianarana, misaotra ny amin'ny fampatsahivana, misaotra ny amin'ny fitariana, misaotra ny amin'ny famatsiana, misaotra ny amin'ny fampahitam-pitia, misaotra ny amin'ny fananganana, misaotra ny amin'ny famindrampo, misaotra Jesosy ny amin'ny zava-mahagaga be dia be izay ataonao alahatrao eo amin'ny fiainana tsirairay avy Andriamanitra. Ianao mendrika ny voninahitra. Mideranao zahay, mideranao zay ilay mpanjaka, ny mpanjaka sy tompony tompo. Alleluia, alleluia, hosana. Mandrakizay ho anao ny fiderana eo am-bavanay Andriamanitra. Mifona aminao zay Jesosy ny amin'ny fotoana mbola nandaniana fotoana ny dera zavatra, nandaniana fotoana ny resaka mombana zavatra tsy tokony hifantohanay fa ny vavanay Jesosy. Ianao efa laza efa nanomeanay vavasaina ianao izay tsy han'ny fahavalo toerana na resena. Dia aoka izany vavy izany Jesosy tsy ho entinay anaovanay ny asan'ny fahavalo, fa aoka izany vavy izany anaovanay ny asanao Andriamanitra. Alleluia. Misaotra Jesosy. Taontsika hisaotra an'Andriamanitra ray ny amin'ny fitiavany antsika. Asa anatin'ny tanao dia derao izy. Meo azy ny fiderana mendrika indrindra vao anatin'ny fonao. Atolory azy ny teninao androany. Atolory azy ny tenanao androany. Atolory azy ny fonao androany. Aza vela isy zavatra anakana anao tsy fandray amin'ny Jesosy Kristy. Foko fotoana anankiray izay ahafahan'i Jesosy mahazo vahana sy mahazo toerana ny fiainanao. Jesosy tonga eto zahay tsy hanao fomba ny olona. Tonga eto zahay Jesosy tsy hanao fomba mpiangonana. Tonga eto zahay Jesosy tsy hanao fomba ny tenanay akory. Tonga eto zahay Jesosy tsy hanao izay eritreretanay fa tsy maintsy atao fa atosiky ny fitiavanay ianao Andriamanitra. Tianay be ianao Jesosy. Amin'ny anaranao Jesosy. Amen. Amen. Maka salamtsika. Fa efatra amby telopolo amby zato. Andiny voalohany hatramin'ny fahatelo. Salamo fa efatra amby telopolo amby zato. Andiny voalohany hatramin'ny fahatelo. Rehefa feno tenin'Andriamanitra ny fotsika, dia feno tenim-pitiavana ny vavantsika. Rehefa feno an Jesosy ny fotsika tsirairay avy, dia tsy misy toerana ho an'ny teny hafa sy ny teny mpanamelohana avy any amin'ny olona intsony. Rehefa feno ny siny anankiray, dia ninona zavatra tianao ampidirina tsy afaka miditra intsony. Fenonao an Jesosy ny fonao. Teneno akaikinao hoe feno an Jesosy ny fonao. Alleluia. Salamo fa efatra amby telopolo amby zato andiny voalohany hatramin'ny fahatelo. Fako toy izao amin'ny anaran'i Jesosy iarahantsika rehetra firana fiakarana izy ity manao hoe: andeha misaoran'i Jehova ianareo rehetra mpanompon'i Jehova izay mitoetra alina ao an-tranon'i Jehova. Manandrata ny tenanareo ho amin'ny fitoerana masina ka misaoran'i Jehova. Itahanao avy any Ziona anie Jehova mpanao lanitra sy ny tany. Amen. Amin'ny fotoana rehetra andao anandratra an'Andriamanitra. Aoka tsy ny hira no tondranao anandratra an'Andriamanitra, faoka ny fonao nefa resy lahatra mialohan'ny fandehanan'ny hira. Alleluia. Ny hira dia tahaka ny véhicule mitondra fotsiny, fa ny tena tokony ho velona anatsika tsirairay avy dia ny fonao efa manana etaeta ny deran'Andriamanitra sady. Asa anaty ny taninao androany dia ataontsika hivavaka. Tena mihitsy Tompo mideranao aho. Tsy noho ny amin'ny hafa mideranao aho. Tsy noho ny amin'ny zavatra ny tenaiko aminao mideranao aho. Satria fantatro Jesosy fa ny mahay anao dia mahagaga. Jesosy eo. Tsy ampy tokoa ny teny anambarako ny voninahitra ao. Tsy ampy ny teny ilazako ny fahatsaranao Andriamanitra. Fandroana Jesosy dia hideranao satria mendrika ianao. Hideranao satria tsara ianao. Alleluia. Ahoana moa izay Jesosy ny tsy hideranao? Ahoana izay ny tsy ankohaka eo anatrehanao? Ianao ilay fananganana ny maty sy fiainana. Andriamanitra velona mandrakizay. Eny fa na dia tsy matoky azy izahay indraindray Jesosy, dia mijoro ianao fa ianao namola volanay tamin'ny tananao. Vovoka izahay tsisy endrika sady foana no tonga olombelona araka ny endrikao. Mideranao zay Jesosy. Mideranao zay. Atokanay ho anao indray ny fonay androany Jesosy.
atokanay ho anao indray ny fifatohanay rehetra. Raha misy dera, raha misy laza, dia aoka hiverina ho anao rery any. Ilay Andriamanitry ny fahavelomany. Saotra Jesosy. Amen. Alléluia. Alléluia. Je n'ai que toi dans le ciel. Je ne désire rien d'autre que toi sur la terre. Si je suis faible et même si je tombe, Dieu est le soutien de mon cœur. Dieu, tu es le soutien de mon cœur, mon héritage et mon plus grand bien. Oh oui, Dieu, tu es le soutien de mon cœur. Amen. Près de toi, je me sens bien. Je n'ai que toi dans le ciel. Film Jesus ao anatinao. Je n'ai que toi dans le ciel. Je ne désire rien d'autre que toi sur la terre. Si je suis fait, amen, et même si je tombe, Dieu est le soutien de mon cœur. Asandratoany amin'ny tananao dia lazao Dieu tu es. Dieu tu es le soutien de mon cœur, mon héritage et mon plus grand bien. Oh oui, Dieu, tu es le soutien de mon cœur. Près de toi, je me sens bien. Quand mon cœur
fitsoniao apoainao e andrany a Jesosy te hitsokanao fotsiny tsy hoe satria miandrandra fahagagana Jesosy dia hiforotra ho anao ny lohalika fa satria tompo tianao anao dia afohiko anao ny momba rehetra androany tsy ny tanako sy ny tongotro ihany hoentiko hisandra anandratana anao fa na ny fisainako ny eritreritro ilay tsisy mahita afa-tsy anao omeko iankoako eo anatrehanao androany ilay tompoko sy mpanjakako mandrakizay. Quand je regarde ta sainteté et quand je contemple ta beauté, les choses qui m'entourent ne valent plus rien pour moi. Je découvre la joie de te chanter, de déposer ma vie à tes pieds. Il n'y a que toi qui importe pour moi. Chantons tous ensemble. Je veux chanter, de
Lazao mafiany ianao Jesosy no antony havelomako. Ianao no antony havelomako. Androany maraina tiavo ny fonao rehetra Jesosy. Ianao no antony havelomako. Ferinao ny fanekenay Jesosy, fa tsisy ampisaraka anay zany amin'ny fitiavanao, na fahafatesana na fiaina. Tompo hifikitra aminao zay, satria ny antony havelomanay Jesosy dia ianao. Ary androany dia mbola ilaza efa milanao isan'andro, ny saminitra anay izay omenao, ny segondry iray izay omenao Jesosy. Tsy ho laninay amin'ny resapona, amin'ny fisaindratsy, amin'ny fomiavinavina fandroana izay mbola tombony omenao Jesosy, dia hijoroanay hitiavana anao. Amen. Isan'andro Tompo milanao,
isan'ora tompo milana sa minitra isaty segondra tompo milana isan'andro tompo milana isan'ora tompo milana sa minitra isaty segondra tompo milana ny fony saiko ny fanaiko maniry mafy anao tsisy toerana takaloko eo anilana eo akaikinao iantompo matsara itoetrao tsy ananayay ndao iretsika mafy isan'andro isan'andro tompo milana isan'ora tompo milana saminitra seconda tompo milana lazao ihany isan'andro tompo milana milanao mihoatra tompo milana saminitra seconda tompo milana ny fony saiko ny fanaiko maniry mafy anao tsisy toerana takalo eo anilana eo akaikinao tompo no mahatsaray itoetrao tsy ananayay ny fony saiko saiko ny fanahy maniry mafy tsisy toerana atakaloko anilana eo akaikinao no mahatsaray isan'andro tompo milana isan'ora tompo milana sa minitra isaty segondra tompo milana isan'andro tompo milana isan'ora tompo milana sa minitra isaty segondra tompo milana milana Alléluia. Nao tsika mbola hivavaka androany. Nao tsika mbola hitena ny tompo hoe isan'andro zay tompo dia ny ombona aminao no mety aminay. Andriamanitro rainay amin'ny anaran'i Jesosy ndreto zay tsirairay avy tompo manandratra ny tananay androany. Ndreto zay ilaza aminao fa ianao ny fiainanay, ianao no mety amin'ny fiainanay. Isan'andro san'andro tompo rehefa namindranao fotokoa zay dia mandalo amin'izao fiainana feno fahoriana zao.
fa tsy raharahanay zany fa ny raharahanay dia ny eo akaikinao, mety aminay dia niombona aminao isan'andro san'andro tompo. Androany zay raha miantso ny anaranao indray dia fantatray fa eto ianao, fantatray fa manantony eto ianao, ary fantatray fa mamaly zay mety etaeta-ponay tsirairay avy ihany ianao, ninninona mety zay etaeta tompo. Dia ao anatin'izao fiombonana izao no tiana hiderana ny anaranao fotsiny isan'andro san'andro. Mankasitraka ray amin'ny anaran'i Jesosy, mangataka anao zay fanahy masina ameno an'izao toerana izao, ameno anay tsirairay avy ny anaran'i Jesosy, amen. Alleluia. Ataontsika hitehaka mafy ho an'ny tompo. Mahazo toerana vetivety ary vonona venao iray amin'Andriamanitra androany. Rehefa iombona amin'Andriamanitra tsika dia tadidio fa mila miomana tsika ao anatin'izany. Tenin'Andriamanitra dia hoe raha miray amiko ianareo izy ka mitoetra ao anatinareo ny teniko dia angatao zay tianareo na inona na inona fa tonga aminareo zany. Raha miray amiko ianareo, mitoetra ao anatinareo ny teniko. Ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Salamo 2:12 koa dia manambara hoe ny tenin'i Jehova ozy izy dia teny madio, taka amin'ny volafotsy voarendrika, tao anatin'ny memika mitsorika amin'ny tany eny voadio impito. Ny tenin'Andriamanitra dia pur, tenin'Andriamanitra dia madio. Dia izay Andriamanitra amin'ny alalan'ny tenin'izay te iray aminao. Dikan'izay mila madio koa tsika. Ny zavatra anankiroa tsy afaka mifandray raha tsy samy madio. Raha vao mbola misy loto dia mora miendaka. Fa ny zavatra tiany tompo androany dia hoe mila madio tsika. Amen. Resy lahatra amin'izany ve tsika? Mila madio tsika mba hifandray tsara amin'ilay teny izay ho ambaran'Andriamanitra, mba hifandray tsara amin'Andriamanitra. Rehefa misy surface anankiray ngezangeza dia misy zatra tianao hipetaka tsara eo, dia iny surface rehetrarehetra iny mila madio daholo. Dia indraindray misy surface kely amin'ny fiainantsika, indraindray madio fa ny sasany indraindray maloto. Dia mety iny maloto iny mahatonga an'ilay izy tsy tafiombona tsara, tsy mety tanteraka tsara ilay fiombonana amin'Andriamanitra. Zavatra anankiray resako aminao androany dia hoe voalohany indrindra aloha ny fonao mila madio. Amen. Mila tia mamela helika ianao, mila tsy mitazona po ianao, fa manjary maloto ny fonao. Ozy izy tenin'Andriamanitra hoe raha azo atao izy izy dia mihavana amin'ny olona rehetra. Tia tompo tenenina dia hoe raha azo atao dia madio fo amin'ny olona rehetra. Alleluia. Misy vonina amin'izany ve eto androany? Alleluia. Faharoa manaraka an'izay dia mila madio saina tsika, madio saina. Tsy mahita fa tsy lafiny tsara. Ny fijerintsika tsy mitovy amin'ny fijerin' izao tontolo izao. Ny saintsika tsy mitovy amin'ny sain'izao tontolo izao. Sy tsika manana ny sain'i Kristy. Amen. Dikan'izany alohan'ny saina zavatra ianao dia tadidio fa raha teo amin'ny toeranao Jesosy dia ny saina tahaka an'izany ve? Azao ny eo akaikinao, mila madio saina ianao hoe. Amen. Mila madio eritreritra tsika, madio fieritreretana. Ny tompo dia miteny hoe aza mitsara mba tsy ho tsaraina, aza manameloka dia maninona mba tsy ho elohina ianao, mamela dia ho avely ianao. Mila madio fieritreretantsika amin'ny zavatra rehetra, tsy maika ilaza zay ao anatin'ny fieritreretantsika. Manaraka izany dia madio teny, zay zavatra ambaranao tokony madio. Amen. Zay izy ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny mpitoro teny 7:12 amin'ny anaran'i Jesosy hoe
soa ny teny alohako ny vavany endry. Miankina amin'izay zavatra voateninao eny zany ny ahitananao endry ianao sa adala. Azotsika ve le izy? Zay avoaka ny vavanao eny. Ozy izy ny tompo hoe tsy zay ampidirina mampalotony olona ozy izy fa zay avoaka. Dia amin'iny ny alalàna zany hoe endry ianao sa endry. Nao endry foana e. Alleluia. Misy vonina tsy teniteny foana ntsony manomboka androany e. Alleluia. Andao tsy kitehaka mafy voninahitra ny tompo. Aoka ozy izy tsy aloaka ny vavanareo zay teny maloto fa zay tsara ho fampandrosoana. Tadio fa ny teny zay aloaka ny vavantsika zany dia maninona? Mila mitondra fandrosoana. Aza miteniteny foana. Mila madio fitondran-tena. Amen. Petera voalohany toko faharoa andiny faharoa ambin'ny folo amin'ny anaran'i Jesosy. Ary aoka ho tsara ny fitondran-tenanareo eo amin'ny jentilisa mba hankalazany an'Andriamanitra amin'ny andro famangina noho ny ahitany ny asa tsara ataonareo dia izay hanendrikendrehany anareo ho mpanao ratsy. Miandry ny fitondran-tenantsika izao tontolo izao. Miandry ny fitondran-tenanao ny olona manodidina anao. Mila madio fitondran-tena ianao. Amen. Zay ny antoky le fiombonana. Surface anankiray mety maloto dia sarotra be ny tazomana ny fiombonana iny raha tsy madio daholo zany. Manarak'izay dia hoe madio eo imason'ny olona na ihany koa hoe tsara laza. Ohabolana toko faharoa roapolo andininy voalohany amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe aleo ho tsara laza toy izay ho be harena ary tsara fidi noho ny volafotsy sy ny volamena. Mihoatra noho izay mety harenana anao tsy maninona ianao raha manan-karena. Fa alohan'ny mahampanankarena anao dia ataovy tsara laza ianao. So ny harenanao ny maharatsy laza anao. Dia ao amin'ny Timoty voalohany koa toko fahatelo andiny fahafito amin'ny anaran'i Jesosy hoe ary tsy maintsy ho tsara laza koa amin'izay eny ivelany izy fandrao ho lavo amin'ny fananatsiny sy mifandriky ny devoly. Tsika mpanompon'Andriamanitra, tsika tsirairay avy. Dia araka ny ambaro amin'ny Jaonina toko fahafolo andiny fahafolo hoe ny fahavalo ozy izy mitady foana zay andrava sy andringana antsika. Miambina izy takatsika miambina. Fa ny azy rehefa miambina dia ny haratsy laza antsika ny mamaiky azy. Ny hapotika amin'ny fiainantsika ny mamaiky azy. Tsy afaka ny tranga rehefa zany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Amen. Satria anao mitandrina. Korintiana faharoa toko fahavalo andininy faharaiky amby roapolo dia hoe fa miomana anao zay mahamendrika, fa miomana anao zay mahamendrika, zay ozy izy apôstôly Paoly a, tsy eo mason'ny tompo ihany fa eny mason'ny olona koa. Tsy eo mason'ny tompo ihany fa eo mason'ny olona koa. Dikan'izany important be ny fijoroantsika tsirairay avy eo mason'ny olona. Mba ho madio ny fijerin'ny olona antsika. Amen. Amen. Mila madio fiarintsika. Tsy tia arena maloto. Any amin'ny Timoty sy any amin'ny bokin'ny Titosy ihany dia milaza mihitsy tahaka ny hoe ny diakona sy ny mpitandrina. Tsika reto mpitandrina ny fiainam-panahintsika. Amen. Amen. Fa tsy hoe any diakona sy any mpitandrina zany. Fa nambarany eo dia hoe ny diakona sy ny mpitandrina dia tsy tia arena maloto. Raha te ho tsara fiombonana ianao, raha sanatria misy na efa nisy zany dia hibebao. Fa manomboka izao dia misaintsaina raha fisaintsaina ihany arena madio fa tsy arena maloto. Amen. Farany dia hoe madio fijery. Alleluia. Luka toko faharaiky amby folo andininy fahaefatra amby telopolo dia hoe ny masonao ny jiro ny tena, ko raha tsara ny masonao dia mazava ny tenanao rehetra, fa raha ratsy izy dia maizina koa ny tenanao. Misy dikany matoa misy maso ianao. Ataovy madio ny masonao. Ataovy madio ny fijerinao. Aza simbaina ny amin'ny zavatra hafa ny zavatra jerenao. Fa raha teo tsara fiombonana amin'Andriamanitra ianao dia mila madio. Madio ny fo, madio ny maso, madio ny fitondran-tena, madio eo imason'ny olona, madio ny fomba fiteny,
sy mifiresaka rehetrarehetra madio ny saina sy ny eritreritra. Amen. Taontsika hitsangana androany dia tao angataka amin'ny tompo hoe tena alohan'ny andraisana le teny satria ny teny izay ho avy eo dia anadio antsika. Ny rahan'i Jesosy dia anadio antsika. Raha naloto daholo izany le nitantaraina rehetrarehetra teo dia mifaly ianao androany fa adio manomboka androany. Satria iombona amin'ny tompo anao tsy ho tafasaraka amin'ny intsony ianao. Vavakantsika iray amin'ny anaran'i Jesosy misaotra anao tompo. Misaotra anao nanambarana taminay zany endrika fahadiovana amin'ny lafiny rehetra zany satria tena mila madio koa zay satria ny teninao efa nambaranao teo fa voadio. Dia izay tsirairay avy tompo mba ho vonona ihany koa anadio ny momba anay rehetra. Ampio zay fanamasina satria dadray mety miachape anay zany fa ianao afaka manampy anay isanandro isanandro. Misaotra tompo amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Andaontsika hitehaka mafy voninahitra Andriamanitra andraisantsika ny mpanompon'Andriamanitra. Halleluja. Alefa so nitehako aloha voninahitra ny tompo. Halleluja. Aza mitsahatra mitehaka raha tsy halleluja. Halleluja. Ndaontsika no fofantanantsika any amin'ny lanitra isotran'Andriamanitra mifotsika manontolo indray. Misy foana ny atao hoe fanombohana miaraka amin'Andriamanitra ary ny fanombohana dia fanombohana isanandro. Ny antony fanombohana isanandro dia tadidio fa ny andro anankiray tsisy miverina zany fa mandroso foana. Dia le androany mbola tsy hitatsika fa androany vaovao. Dia mianato ny olom-baovao isanandro satria avozin'Andriamanitra isa-maraina ny famondrapony. Dia ny fijoroantsika ohatr'izao fa kahita ao anaty fitsikiana dia tadidio fa fahasoavana ngeza be zany. Fanomezana tsy hain'izaniza omenanao zany. Fa misy anankiray eto androany maraina, eto anivontsika, Jesosy Kristy no anarany ahofofany amin'ny lanitra ny taninao dia misaora azy amin'ny fonao manontolo. Tiaka sitraka sy anome voninahitra anao zay Andriamanitra no fitiavana sy ny famondraponao androany maraina satria fantatra fa tombotsoa lehibe zany mbola omena ho tombonandro zany. Menao anay ny fahasoavana, ny fitahiana, menao anay ny fiainana, menao anay ny fahavelomana zay ambony mihoatra lavitra no zavatra rehetra irinay. Ary ianao mampanantenana isanandro fa matoa mbola velominao zay dia mbola misy antenainany aminay. Ary misy zavatra tsy takatry ny fanantenanay feny ampelantananao zay lazainao hoe zay tsy hitany masona ny resy ny sofina naniditra tao am-ponizaniza nefa ny manin'Andriamanitra ho an'izay ty azy. Dia mpianatra anay ianao anitsy ny fonay hifanandrify amin'ny fitiavanao tena hitoetra amin'ilay antom-pisiny ilanao fa ny ambony rehetra tsy mba navelanao ho tratry ny fanahinay fa vokatry ny fiasan'ny tananao mitsotra ho fiainanay. Saotra Jesosy fa ninona zavatra hitany masonay sy zavatra atrehanay eo amin'ny fiainana azonay antoka androany maraina fa raha mbola eo ianao tsy ho foana ny fanantenanay mandrakizay. Avofany amin'ny lanitra ny tananao dia tenenao Andriamanitra zany toy izao isorako anao fa noho ny fahasoavanao. Halleluja. Fara izao no toy izao tsisy avy amiko fa avy aminao Solay sinong-sinong le tao antabakiny liuna fanatsanganao uzanakaw Faraizao toy izao. Faraizao lutu izao Tsy misy avy amiko, Sisi avy fa avy aminao Solay sinong-sinong tao antabakiny liuna fanatsanganao uzanakaw Faraizao toy izao.
masonao ahatratra sy anapahatakarana ny fahendrena sy fahalalana omenao mialala ny teninao amin'ny fanambarana zay zarainao aminay dia mitenenena aminay manambara zava-miafina aminay dia oka anjaka ao anatinay ny sitraponao mba ho velo zay hifankahita amin'ny fahatsaranao amin'ny androm-piainanay manontolo amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Halleluja. Mahazo ho toerana tompo sady mite hafa mafy ho an'i Jesosy. Halleluja. Fotoana ny teny dia fotoana ny fiainana satria ao amin'ny teny namoron'Andriamanitra ny zavatra rehetra, ao amin'ny teny no ananganan'Andriamanitra no malemy, ao amin'ny teny no ampahiratan'Andriamanitra ny masony jiaby hifankahita aminy, ao amin'ny teny no anamboaran'Andriamanitra fiainana satria ny teny izay lazaiko aminareo dia fanasy fiainana. Amen. Mba fantatro fa betsaka ny teo alohanao mandalo fisedrana fa ireny zavatra mitranga rehetra ireny dia tsy olana fa fanehoana sedra amantaran'Andriamanitra hoe zanany ianao. Ny testa dia lalam-panehoana mampiavaka ny tena zanak'Andriamanitra. Rehefa nandalo testa lavaky ny liona Daniel, mivoaka tao izy dia nahatsapa hoe hay ny hery mivavaka tao nisanandro any anjehana azy misy vokatra amin'ny fotoana anankiray tsy takatry ny saina andalovany fahasarotana anehoana fa miavaka ny Andriamanitra. Ny tena marina ane Andriamanitra mihitsy ny miavaka eo amin'ny fiainantsika fa manjarintsika koa ny lasa fantsona hitazana ny hafa mahalehibe azy, mahatsara azy, mahampamindra fo azy, indrindraindrindra mahafitiavana azy. Anao ny marena manokana dia hitondratsika ao anatin'ny fotoana fohy ny fahalalana tsara n'Andriamanitra mampiavaka ao anaty fiombonana. Fahalalana tsara n'Andriamanitra mampiavaka ao anaty fiombonana. Ny Hebreo 12:1 dia dingantsika any amin'ny 9:9 dia miteny ohatr'izao ny tenin'Andriamanitra. Ary ny finoana ny fahatokiana ny amin'ny zavatra antenaina, fanehoana ny zavatra tsy hita. 9:9 fa raha tsy amin'ny finoana dia tsy misy azo atao azahoana sitraka aminy, fa izay manantona an'Andriamanitra dia tsy maintsy mino fa misy izy fa mpamalisoa izay mazoto sady mpamalisoa izay mazoto mitady azy. Eto misy endrika finoana anankiroa. Ny 9 dia maneho amintsika finoan-javatra mifototra amin'ny fahaiza-manao an'Andriamanitra. Finoan-javatra satria rehefa miresaka tsika mikasika momba objet na zavatra dia miresaka mikasika ireo tontolo pahariana izay nataon'Andriamanitra. So zavatra ary rehetra ireo izy Paoly dia miandrika maniry fatratra ny fampisehoana ireo zanak'Andriamanitra. Ny finoan-javatra ry havana dia tsy mahatonga ny tsy mahatonga ny finoantsika an'Andriamanitra ho voatahiry, tsy miazona ny fiombonantsika amin'Andriamanitra ny finoan-javatra. Fa eto ny Baiboly milaza amin'ny 9:9 fa ny finoana ifandraisantsika mifankasitrahan'Andriamanitra dia tsy amin'ny alalany finoantsika ny fahaiza-manao ny finoan-javatra, tsy le 9 fa le 9:9 milaza fa tsy misy na inona na inona azo atao azahoana sitraka aminy. Dia manono an'ilay finoana amin'izay izy mifandray mifankasitrahany fa izay mivavaka amin'Andriamanitra, izay manantona an'Andriamanitra dia tsy maintsy mino. Eto ny finoana dia tsy maintsy ny finoana. Inona le finoana tsy maintsy ananantsika? Afaka azo adinoana ny finoantsika zavatra, ny zavatra ataon'Andriamanitra sy zavatra azontsika raisina aminy. Afaka tsy mino an'izany tsika tsy dia maninona loatra, fa ty finoana anankiray ty tsy maintsy ananantsika, tsy maintsy mino fa misy izy. Ary ny finoantsika ny fisino mahatonga antsika
manana fanantenana ao anaty fa mpamalisoa zay mazoto mitady azy izy. Zany hoe ny finoana eo ampikatsahana n'Andriamanitra dia mihoatra lavitra noho ny finoana amin'ny fanantenantsika ny fahaiza-manaony. Rehefa ao amin'Andriamanitra ny focus ny fifantohanao dia ho amorain'Andriamanitra ny zavatra rehetra ho anao satria mpamalisoa izy tsy mahareteka ao an'Andriamanitra. Halleluja. Mpamalisoa izy. Mba fantatrareo a be dia be mitsika manontany hoe fa inona ny antony mahatonga ny message na afatra any amin'ny croisade tsy mitovy amin'ny afatra ao Analakely ohatra. Misy ihany zavatra azo tsongaina avy eto amin'ny fampianarantsika eto amin'ny trampokon'olona. Ny amin'izay zavatra atsika raisina toriana any amin'ny croisade. Fa ny fomba izarana azy tsy mitovy satria ministera 5 dia nomen'Andriamanitra fahasamihafana kanefa mifameno. Misy kilasy zany na misy sekoly hitondran'Andriamanitra ahafahanao mihinana vetikanina. Dia misy sekoly ahafahanao mifandray amin'Andriamanitra mba hahita azy ahatonga anao ho ao ambalany any amin'ny croisade zany olona mbola tsy tena nahafantatra n'Andriamanitra no anehoan'Andriamanitra ny fahatsarany sy ny famirampony sy ny fahasoavany mihoatra mba halalan'ny olona ny fitiavany. Fa tsy hoe tsy tiany akory ianao raha ohatra ka misy fotoana amin'izay izy mijoro eo ampanefenanao mba ho isan'ilay olona tena mety aminy sy akasitrahany. Zany hoe eny andalana eny Andriamanitra dia mampifameno andreo ministera anankidimy ireo. Ny evangelista zao dia nomen'Andriamanitra fahafahana izarany fon'Andriamanitra mba hahatonga ny olona ho babo. Rehefa tonga ao amin'izay ianao dia tsy hainay ny docteur indray mijoro indray ny mpampianatra mampianatra anao ny teny. Ary rehefa mampianatra ny mpampianatra dia misy indray dia mpiandrondry. Ilay mpiandrondry indray manam-paharetana be aminao. Fa matetika ny profeta na mpaminany dia ilay manitsy ny lalanao indray izy amin'izay fahadisoana rehetra amin'ireo zavatra tokony hanefenanao ampifandray bebe kokoa anao amin'Andriamanitra. Sady koa manokatra ny masom-pananao Andriamanitra amin'ny alalan'ny mpaminany alalany zava-miafina ao am-pon'Andriamanitra. Dia misy fotoan'Andriamanitra maneho amin'ny mpaminany ny asany ny fahaiza-manaony amin'ny alalan'ny fisindry ny mpanompony ireny manomentsika ny fahasoavany Andriamanitra mba hahafahantsika misitraka izay zavatra tsy azo ny evangelista omenanao, tsy vita ny docteur ampianarina anao, tsy vita ny mpitandrinao am-piangonana nangarana anao dia ny mba avy amin'ny mpaminany indray izy no miteny. Dia rehefa avy eo indray Andriamanitra maniraka ny apôstôly. Ny apôstôly indray ahitana ny endrika an'izy 5 ao anatin'ny fotoana anankiray mameno banga satria mameno ny fahafenon'ny Kristy izay lehibe an'ny apôstôly sady apôstôly lehibe indrindra ao amin'ny fiangonana. Halleluja. Izy ny fototra fanondrenan'ny fiangonana. Dia ao anatin'ireo fandrindrana misy ao anatin'ny ministera 5 ireo dia nataon'Andriamanitra hifameno. Dia indraindray na ny message azy tsy voatery hifanaraka amin'izay zavatra nampitondraina ny evangelista ny ampitondraina ny apôstôly sy ny docteur. Dia misy fotoana nefany rehefa tena hitan'Andriamanitra hoe ilaina ara-potoana ireo ministera 5 ireo dia omeny anao amin'ny fotoana tiany anehoana ny mahizy azy. Izay no mahatonga antsika mahizy azy ao anatin'ilay fotoana anankiray tena ilana. Raha tsisy an'izao evangelista tsisy mpaminany dia afaka ampiasain'Andriamanitra amin'izany izay olona anankiray amin'ny fotoana anankiray tena matery an'Andriamanitra tiany anehoana ny heriny. Io zany tsy fanapa-kevitra avy eo amin'ny olona fa fahasoavana miasa avy amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fanendren'Andriamanitra sy fisehoana tian'Andriamanitra ho atao ara-potoana. Ka androany maraina mitsika ao anatin'ny fotoana fohy reo teny fiainana rakitra tsara miafina ao anaty fiambonana amin'Andriamanitra vokatra avy amin'ny fahalalana tsara an'Andriamanitra. Amen. Eto amin'ity Hébreu 1:10 ny 9 sy ny 9 dia mila mahafantatra tsara tsika fa ny finoantsika an'Andriamanitra sy ny fankasitrantsika azy dia miorona amin'ny finoantsika an'Andriamanitra sy ny fiambonantsika aminy. Ny manondro ny hoe finoana zavatra mifototra amin'ny fahaiza-manao n'Andriamanitra dia finoana tsy mampifantoka amin'Andriamanitra ara-piombonana aminy.
satria lasa fanatenan-javatra no irahantsika amin'Andriamanitra. Dia zay mahatonga antsika tsy stable, tsy maro toerana ny fanoloran-tenantsika, satria miantehitra fotsiny tsika amin'ny tanan'Andriamanitra. Tanan'Andriamanitra ny ohatrany hoe tananao une partie anao ny tananao, fa tsy mahafeno ny fepetra maizy ianao ny tananao, fa zany ianao zany lo, maso, orona, vava, tanana, tongotra. Noho izany tsika raha ohatra ka hiantehitra fotsiny amin'ny finoantsika ny tanan'Andriamanitra, dia fanatenan-javatra no hanompontsika n'Andriamanitra. Zay no mahatonga ny fijoroan'ny olona be dia be ao anivon'ny fiangonana tsy maro toerana, satria olona vesarany fampahoriany filany eo am-panompoana an'Andriamanitra. Dia mavesatra ianao satria ohatry ny saina ianao hoe tsy misy Andriamanitra raha tsy manao zavatra izy. Atsangany ny tanan'izay mpamandray andro ary. Mila mitombotsika amin'ny fahalalana tsara n'Andriamanitra. Mahafantatrareo ve fa Paul dia nilaza amin'ny bokin'ny Timoty, isika dia mila nino matoky an'Andriamanitra ny fiainantsika manontolo mihitsy. Ny fiainantsika rehetra mihitsiny dia apetrakitsika eo am-pelantanan'Andriamanitra tanteraka. Ary zay fahalalantsika an'Andriamanitra zay dia tokony ho feno ny fepetra alalantsika azy mba hamaro toerana stable ny fanoloran-tenantsika eo am-panompoana azy. Raisiny ny bokin'ny Timoty faharoa Alleluia. Timoty faharoa toko fahatelo andiny voalohany ka hatramin'ny andiny fahasivy. Fa koa fantatrareo zao fa ny parany dia izy andro mahory, fa ny olona ho tia tena, ho tia vola, ho mpandoka tena, mpiavonavona, miteny ratsy, tsy manora izy ireny, tsy misaotra, tsy manady izay masina, tsy manam-pitiavana, mpanontolo fo, mpanendrikendrika, tsy mahonim-po, loza be, tsy tia ny tsara, mpamadika, kriana, peboebo, tia fahafinaretana mihoatra noho ny fitiavana an'Andriamanitra. Manana ny endriky ny toe-panaraka an'Andriamanitra nefa mandany heriny, ireny koa dia alaviry. Fa isan'ireny izay misokosoko miditra ny antranony sasany ka mahalasa ho babo ny vehivavy adaladala vesaran'ny fahotana, entin'ny filana maro, mianatra mandrakariva nefa tsy mahatratra ny fahalalana ny marina. Ary tahaka ny nanoeran'ny Janasy Jamborany Moïse no hanoeran'ireo koa ny fahamarinana, dia olona maloto saina sady tsy manam-pinoana marina, kanefa tsy handroso intsony izy, fa ny adalany dia aseho amin'ny olona rehetra tahaka an'ireo koa. Jereo tsara io teny io zany dia manondro ny andro farany. Omen'Andriamanitra antsika zany ny fatra ny fahalalana mapety, ny fahafenon'ny atao hoe fipetram-panompoana iarahantsika amin'Andriamanitra. Fa misy ozy izy Paul eto, milaza Paul zao eto ohatra amin'ny andininy fahadimy hoe manana ny endriky ny toe-panaraka an'Andriamanitra. Manana izy rehefa jery ohatra ny manana ny endriky ny toe-panaraka an'Andriamanitra zany, fa mandany heriny. Dia ozy izy Paul, reny koa alaviro, na raha dika amin'ny tenin'ny tanora hoe reny koa elaopa. Raha olo zany ka dena amin'ny tenin'ny tanora dia ohatr'izay mihitsy le izy hoe alaviro na elaopa. Zany hoe eno ilay izy etsika tonga dia manaiky fa voajerena fotsiny dia ohatrany hoe toe-panaraka an'Andriamanitra zany. Fa raha vao miresaka mikasika momba ny herin'Andriamanitra dia tsy mino izy, tsy mino herin'Andriamanitra. Dia tsika zany mila mitandrina, fa misy fotoana zany mila apetrakitsika tsara fa le Andriamanitra zay ivavahantsika dia Andriamanitra mampiasa ny heriny ao anatitsika. Ary ny etsika Andriamanitra rehetra dia amin'ny alalan'ny fampiasan'Andriamanitra ny heriny eo amin'ny fiainantsika. Namafisy ny Petera zany zavatra zany. Ozy izy Petera ao amin'ny Petera faharoa. Jereo ny Petera faharoa vetivety ao amin'ny Petera faharoa toko voalohany ny andiny ny fahatelo. Ozy izy hoe efa nomeny herin'Andriamanitra ho atsika ny zavatra rehetra momba ny fiainana sy ny toe-panahy araka an'Andriamanitra amin'ny fahalalana eo amin'izay le niantso antsika amin'ny voninahiny sy ny fahatsarana. Zany hoe ny fahalalantsika an'Andriamanitra mahatonga antsika misitraka ny herin'Andriamanitra. Zay le izy
zay manome antsika ny reto zavatra anankiroa reto. Ny zavatra rehetra momba ny fiainana, ny ilainao momba ny fiainana rehetra sy ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Zany hoe tsy hoe manana ny endriky ny toe-panahy araka an'Andriamanitra nefa mandany heriny, fa olona manana ny herin'Andriamanitra miasa ao aminy. Halleloja. Mino ny herin'Andriamanitra sy ny fiasan'ny herin'Andriamanitra zay manome azy reto zavatra anankiroa reto, toe-panahy araka an'Andriamanitra sy zavatra rehetra momba ny fiainana. Miara-miasa ireo zavatra anankiroa reo satria vokatry ny fisian'ny herin'Andriamanitra miasa ao anatinao reo. Mariko fa eto Paoly ao amin'ny Timoty 2:5 dia te hilaza fa toy ny endriky ny toe-panahy araka an'Andriamanitra ny ananan'ilay olona mandany heriny, fa tsy ilay tena herin'Andriamanitra, fa tsy ilay tena toe-panahy araka an'Andriamanitra. Satria raha ilay tena toe-panahy araka an'Andriamanitra dia teraka avy amin'ny finoantsika fa tsy fantavantsika ny herin'Andriamanitra zany. Atsangany tanareo azonao tsara ny zavatra zaraiko aloha fa hoetiko miadana le izy. Amen. Ka rehefa miresaka tsika mikasika momba ny herin'Andriamanitra dia tsy inona fa ilay mampijoro antsika amin'ny toe-panahy araka an'Andriamanitra ahafahantsika misitraka ny zavatra rehetra momba ny fiainana avy aminy, arak'izay nambarany Petera ihany koa. Ao amin'ny Jona 4:1-20 amin'izay ka hatramin'ny 7:20 iresaka tsika mikasika momba n'ilay hoe fahalalana tsara an'Andriamanitra sy ny fomba fanambarany Jesosy an'izany ao anaty fiombonana. Jona 4:1-20 ka hatramin'ny 7:20. Hoy Jesosy tamin'ny raha vehivavy minoa fa avy ny andro ka tsy amin'ity tendrombohitra ity na ny Jerosalema aza no ivavahanareo amin'ray. Ianareo mivavaka amin'izay tsy fantatrareo. Hoy Jesosy, zay kosa mivavaka amin'izay fantatray satria avy amin'ny Jiosy ny famonjena. Fa avy ny andro sady tonga ankehitriny raha ny tena mpivavaka hivavaka amin'ray amin'ny fanahy ny fahamarinana, fa ny ray koa mitady mpivavaka aminy tahaka izany. Mametraka Jesosy eto ny fototry ny fahalalana izay Andriamanitra hivavahana. Mivavaka ianao mahalala an'Andriamanitra, sy mivavaka amin'Andriamanitra tsy fantatrao. Jesosy nilaza fa misy olona mivavaka na miankohaka amin'Andriamanitra tsy fantany, fa misy kosa nefa ny mivavaka amin'Andriamanitra fantany. Raha diky misy olona manompo Andriamanitra fa tsy mahalala azy tsara. Fa hoana ary zany? Inona ny lanja amin'ny fiakofana sy vavaka kanefa Andriamanitra raha tsy fantatrao akory? Tsika zany dia miankohaka amin'izay tsy fantatsika raha toa ka tsy ampy ny fahalalantsika an'Andriamanitra, fa mandeha anjambantsika ao anatin'ilay fiankofana raha tsy fantatsika tsara hoe inona moa ny lanja n'ilay fiankofana amin'ilay Andriamanitra iza miankofana. Mila fantatsika mba hisy dikany ny fivavahantsika eo anatrehan'Andriamanitra. Zany mahatonga amin'ny Paoly nilaza fa nanlanja ny fanambarana zay nanambarana an'Andriamanitra azy dia vokatra avy amin'ny fahalalana tsara an'Andriamanitra aloha. Vokatra avy amin'ny fahalalana tsara an'Andriamanitra. Resy ny Korintiana voalohany. Boky ny Korintiana voalohany toko voalohany eny 9:5 ka hatramin'ny 9:9. Hoy ny ten'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy, dia nampanarenanareo amin'ny zavatra rehetra na ny teny rehetra na ny fahalalana rehetra araka ny orenan'ny filazanan'i Jesosy Kristy teo aminareo. Dia nampananana harenanareo. Raha miresaka harena dia eritreretintsika hoe vola foana. Fa izy eto harenanareo amin'ny zavatra rehetra, na ny teny rehetra na ny fahalalana rehetra. Dia Efesiana toko voalohany eo, amin'ny Efesiana toko voalohany ny 9:9 ka hatramin'ny 9:7 hoy izy Paoly, zay nataony be ho antsika, zay nataony be ho antsika amin'ny fahendrena sy ny fisainana rehetra rehefa nampahafantariny zava-miafina ny amin'ny sitrapony sika araka ny safidiny izay nikasainy tenany. Ny 9:7 ka hatramin'ny 9:7 ao amin'io teny io ihany, mba omen'Andriamanitra Jesosy Kristy tompontsika iray ny voninahitra ho anareo ny fanahy fahendrena, ny fanambarana amin'ny fahalalana azy tsara, ary mba ho ampahiratina ny mason'ny sainareo mba ho fantatrareo izay fanantenana avy amin'ny fiantsony sy ny hareny voninahitra ny lovany eo amin'ny olona masina. Io ao amin'ny 9:20 dia hoy tsy mitsahatra misaotra noho ny aminareo ka mahatsiaro anareo amin'ny fivavahako. Ary ny Filipiana toko voalohany ny 9:7 Paoly dia nilaza,
Halleloia. Ozy izy Paoly hoe ary zao no angatahako dia mba hitombony fitiavanareo bebe kokoa amin'ny fahalalana tsara sy fahafantarana rehetra. Nanomentsika Andriamanitra ny fanahy ny fanambarana sy fahalalana tsara azy. Hitanareo rehefa kitian'Andriamanitra ny fampianarana o amin'ny famarina ny teniny mifanaraka amin'izay ao am-pony dia zao tsy misy tontolo mampifangaro an'ilay fahendren'ny tany anarina an'ilay fahendren'Andriamanitra ka tonga an'ilay filazantsara apetipety ny olona rehetra eo amin'ilay niveau average ozy izy ny anglisany hoe eo amin'ilay niveau takatry ny olona sy ny be sy ny maro. Fa ilay izy fahendrena manokatra saina sy fanahy mampiorona finoana sy mampitoetra anao tsy ho voaozongozo ny setra sy ny zavatra trenao amin'ny fiainana fa mampifantoka anao amin'Andriamanitra ohatran'ny Daniel. Fa maninony Daniel na vita ny safidy lavakileoana fanjoro an'Andriamanitra hatramin'ny farany. Tenena akaikinao erin'ny fahalalana an'Andriamanitra. Averina erin'ny fahalalana an'Andriamanitra. Rehefa fantatrao Andriamanitra dia ny fitombonao miaraka aminy amin'ny finoana, ny fiarovany, ny fiantohany, ny fahasarpiariny, ny fitiavany dia anorona anao ho karazan'olona tsy azozongozonina na mafy aza ny fanoherana satria manomboka memarotoerana ny fahitanao an'Andriamanitra, ny fahitanao anazy eo amin'ny toerana tena maizy azy eo amin'ny fiainanao. Le izy tsy hoe maizy azy fantatry ny olona rehetra fa maizy azy eo amin'ny fiainanao manokana. Dia ozy izy Paoly na ny fitiavanareo azy lasa maro toerana. Ny dikany hoe fitiavana ao anatin'ny fitiavana ny fanajana, ao anatin'ny fitiavana ny tahotra an'Andriamanitra, ao anatin'ny fitiavana ny fanomezam-boninahitra azy, ary ao anatin'ny fitiavana ny fifampitokisana misy eo aminareo mianaka. Mitombo ny fitiavana an'Andriamanitra rehefa marina ny fanambarana momba an'Andriamanitra voaray ao anatinao. Hitanareo Paoly dia mivavaka mba ho amin'ny fatanterahany fitombona amin'ny fahalalana tsara an'Andriamanitra ny mpino. Fa tsy hoe nampianatra fotsiny izy, tsy mampianatra fotsiny Paoly fa mivavaka izy. Fa satria raha tsy misy fitombona ara-panahy dia tadidio raha tsy misy fitombona ara-panahy dia zao tsy nisy fahalalana tsara voaray ny amin'Andriamanitra. Fa ny fitombonao tanteraka ny eloavan'ny fahalalanao tsara an'Andriamanitra. Misisiky Paoly na tany Efesosy, na tany Filipina, na tany Kolosiana. Lasa olombavaka, antombavaka ao anaty fitombona ny fahalalana tsara ny amin'Andriamanitra. Satria ny fahalalana tsara an'Andriamanitra ozy izy Paoly dia manokatra vision, manokatra ny masonao sy ny sainao anana fatokina, karazana fatokina mihoatra noho ny fatokina nanan'ny hafa. Misy olona manana karazana fitokina mihoatra noho fananany hafa fitokina an'Andriamanitra. Fa manino sadraka sy misakasebedina go zay miondrika kely amin'ny sary volamena manao dro fotsiny dia samy miala. Tsy makao anaty fata mihitsy no afana ny pito dia ohatsipy eo nareo fa mbola manana ray minity isaitsaina aloha ekohaka sa tsy ekohaka. Dia ozy izy hoe zay tsy ekohaka amin'io. Tiano fantatrao ry mpanjaka fa zay tsy ekohaka amin'io satria zay mahalala an'Andriamanitra. Fa Andriamanitra saro-piaro izy. Ary izy manana fahefana amin'ny afo. Tsy andoro anay. Fa zao nefa na okila azy zay dia nanam-pahalalana zay fa ny fiainana kotsy ao amin'ny fahafatesana ihany. Fa manana fiainana mandrakizay zay miandry anay aoriana zao fiainana zao ao ambadiky ny fijoroanay an'Andriamanitra. Ka na ino kidona na ino kiantra ry mpanjaka tsy maintsy mijoro, tsy maintsy mitraka. Halleluja! Mahafantatrareo ve zany ny hery fahalalany an'Andriamanitra. Inona ny idirana zany amin'ny fanantenan-javatra? Fa ny finoana dia fatokina zavatra atenaina. Tsisy idirany amin'ny zavatra zany. Fa teto ilay finoana
tsy ny orona tamin'ny fanantenan-javatra fa fijoroana ny amin'Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra. Misy zavatra tsy takatry ny sainao tsy vita mibaiky ny finoanao fa ilanao ny fanotronan'Andriamanitra hijoroany ao amin'ny fiainanao. Zay no antony hitorianay tsy ampitodinay ny sainao sy ny fonao arak'izay nolazainy Jesosy ato anatiny ty iraky ty fa ny vaky farany ho fantatry Jesosy amin'ny fotoana iverenany dia zay olona manaiky hotronony. Autoriseo Andriamanitra, omeo fahafahan'Andriamanitra ahalalanao aloha. Mila mahalalanao Andriamanitra fa tsy mpanampinao fotsiny izy. Tsy misy fitombona ara-panahy ny eloavan'ny fahalalana tsara n'Andriamanitra zany. Lasa tombavaka ny fitombona amin'ny fahalalana an'Andriamanitra. Tompo-sokafo ny maso ny foko. Alalanao. Lasa sujet de prière ilay izy. Paoly isaky nivelibena jereo amin'ny Efesiana sy ny zavatra mivakiko rehetra teo fa mivavaka Paoly mba hatonga ny mpino. Tena alala tsara n'Andriamanitra. Mahavariana fa Paoly tsy mivavaka mba hazo trano mpino ny fiara vady. Jereo anaty baiboly fa ohatrany tsy mivavaka ao an'izany mihitsy raha Paoly. Fa raha ianao zany andry ananao an'izany, Paoly aratsy nanao ka andraso iziko. Andraso izy. Za tsy hivavakanao azo fiara zany ianao, na azo trano. Fa za hivavaka ao anao, atanjaka ao amin'ny Kristy. Mihoatra lavitra noho ny trano ny zavatra vitan'Andriamanitra atao eo amin'ny fiainanao. Noho izany, aza mitanondrika ao anaty ady fa zay zavatra iriny fonao dia azon'Andriamanitra omenanao rehefa tsara ny fiombonana ra-pahalalana misy eo aminao sy Andriamanitra. Rehefa mahalala n'Andriamanitra ianao dia mitombo amin'ny fahafahana misitraka ny zavatra rehetra. Jean 15:7 raha miray amiko ianareo ka mitoetra ao anatinareo ny teniko. Angatao izay tiana. Dia tena hoe hozy izy Andriamanitra. Anasian'Andriamanitra condition le izy. Raha miray amiko ianareo sy Jesosy ka mitoetra ao anatinareo ny teniko. Angatao izay tianareo. Ohatra manao zany Andriamanitra. Ohatra manao zany. Angatao izay tianareo. Na inona. Tsisy afaka manao an'izany raha tsy ny tompony zavatra rehetra. Na inona. Fa toko tonga aminareo zany. Ka ny fahalalana n'Andriamanitra ny fahagagana lehibe tokony iainan'ny mpino voalohany. Satria ny communion na ny fiombonana dia tsara rehefa mitombo ny fahalalana n'Andriamanitra. Rehefa mahalala n'Andriamanitra ianao dia manomboka mifikitra amin'ny fahamarinana izay lazainy. Tsy Paoly ihany miresaka momba an'izany fa Petera. Raha tsika ny bokiny ny epistily soratan'ny Petera, ao ny Petera faharoa toko voalohany ny andininy fahadimy. Ka noho izany dia manaova izay zotom-po rehetra koa ianareo ka amin'ny finoanareo dia maneho fahatanjahan-tsaina ary amin'ny fahatanjahan-tsainareo dia fahalalana. Inona ny tiany Paoly Petera ho tenenina? Ny ahompon'Andriamanitra ho antsika dia ho sisy hoe manaova izay zotom-po rehetra. Raha dika dia hoe manaova ny effort na ezaka rehetra. Sasany ny hevitra hoe ampy ny finoako. Ny hevitra fa rehefa mino dia tsy mila zavatra hafintsony. Zany mahatonga antsika rehefa any amin'ny croisade mety tsy miteny ianao zany mila maharaka tsara ny révélation sinon mikritika ianao bêtement fona raha miteny zafady ohatra masika lasa mitsikera ao anatina tsy fahatakarana ianao. Satria efa any amin'ny croisade évangéliste fa rehefa tonga eto dia borana mihitsy le teny atolotra anao mba hahafanao mifandray amin'ilay zava-miafinao mbadiky ny fanambarana ampatanjaka ny fononao satria ianao le ho atanjahana hiara-iazakazaka amiko. Tsy mitovy mesazany zany. Ka raha miteny any amin'ny croisade hoe rehefa tonga teo Jesosy tsy mila ny finoan'le lehilahy satria ny finoan'le lehilahy ny diso lalany any anaty rano fa tsy tamin'i Jesosy. Fa naharitra izy vokatry ny fanahy kosa na natena andritra ny 8 taona fanasitrana no ilay dia na tsy fantany aza hoe Jesosy le mpanasitrana fa tsy ao anaty rano
dia tonga jesosy anangana azy noho le toe-po sy le toe-mpanaraka an'andriamanitra amin'ny galatiana 5:22-23 hoe maninona vokatry ny fanahy kosa dia faharetana naharitra izy niandratra vala amin'ny 30 taona soy ny finoana izy fa nrekupéreny faharetany zarangatsy marety eka ao an'andriamanitra mifampiresaka izy jesosy iny teo sitrana venao tsy le valy teny tadiavin'i jesosy no navaliny zavatra hafa olona mahita mpibata vaovao zany izy mahita jesosy olona hafa misisika eo loko zany hoe sotranao fa tonga anao ibata andefa ao zany hoe zavatra mifanohitra amin'izay nandrasan'andriamanitra mihitsy ny zavatra mivaliany fa nisoveny jesosy zao hoe mitsangana ianao dia mandehana batao mifandrinao mitsangana dia batao mifandrinao dia mindana mody hitanareo misy fotoana ny olona raha vo hitorianao mila mino ianao dia hiezaka be izy anakatra eo amin'ny fomba hoana ny inoko nefa izy ary voasamba ny tonga eo fanatren'andriamanitra fa sokafanao ny maso ny fankahita amin'i jesosy tsy ilainy ny finoana fa izy no anangana anao dia misokatra sy velona ho azy ny finoana manantena fa le teny mpamarinany ambavanao dia tondra finoana anangana azy dia rehefa tonga ao amin'izay izy atoronao fa mizara roa ny finoana misy finoan-javatra dia misy finoanan'andriamanitra aza manantena zavatra fa manantena an'andriamanitra asarazanareo hoe dinga ny fahalalana averena hoe dinga ny fahalalana averena mahatsara fiombonana amin'andriamanitra halleloia misy fotoana taloha ny eritreritra mino fa rehefa oza hoe mihevitra hoe rehefa mino dia tsy mila zavatra hafa-tsony ampy ny finoko marina fa amin'ny finoana na mijeren'andriamanitra atsika raha tsy mino ianao dia tsy voavonjy ozy ny tenin'andriamanitra hoe na inona angatantsika aminy dia minozy jesosy efa azontsika zany dia nihevitra fa ampy ny finoana ahafahako mifandraisy mitombo amin'ny fiarahako amin'andriamanitra amin'ny fiarahako mandeha amin'andriamanitra fa rehefa namaky an'io teny mipetery io dia nahita tsy faratapo ny finoana tsy faratapo ny finoana fa fototra ny finoana ianao rehefa manangana trano tsy hoe vitanao fototra dia ozy ianao rehefa ve navita trano fa rehefa ho avo ny orana dia isaoran'andriamanitra fa lena somatsara ihany ianao zany hoe tsy trano le izy raha tsy misy tafony tsy marety aika ao an'andriamanitra marina sa tsy marina zany dia iny hoe raha fototra fotsiny ka hatreo ianao dia tsy mety satria raha miditra ao an-trano anankiray ianao tsy misy afa-tsy fototra dia tsy maintsy lena ianao rehefa tonga ny orana ka ny fahalalana dia toy ny tafo miaro anao tsy ho lena mila manana fototra ianao dia manao tafo ianao tena ilaina ny fahalalana tsara an'andriamanitra matoa antombavaka nandoliany Paoly ho an'ny mpino tsika zao mampanompon'andriamanitra tsika dia ilainy zany mila mivavaka sika mba ho tanteraka tsara ny fahalalан'andriamanitra eo anivon'ny fiangonan'andriamanitra misy hevitra anankitelo ny hoe mahalala an'andriamanitra voalohany ny hoe mahalala an'andriamanitra dia manana information zay ny atao hoe fahalalana voalohany anananao ny information na sujet anankiray na momba an'andriamanitra ohatra fantatrao fa ny tranompokon'olona dia tompovonin-tsenana analakely rehefa fantatrao zany zay dia mandeha anao makeo amin'ny tranompokon'olona andeha hivavaka satria fantatrao ny toerana misy ny tranompokon'olona zay zany aloha eo ihany fa zao mahafantatra raha miresaka zany zoatra hoe momba ny pasteur Njiva ohatra za dia mahay pasteur Njiva fa izy dia mahay mamorikira ampidery izy intercesseur koa izy mpanomana ny mpiatafika any amin'ny croisade fa izy dia matetika hitanao ao amin'ny radio mpandrindra mahay ohatra zany ny fantatro zay zany zao ny afantarako information momba amin'ny pasteur Njiva ny fantatro fa ny momba amin'ny pasteur Njiva ny anatiny tsy fantatro misy zavatra tsy mila resanao na teneninao amiko fa fantatro momba anao
manana information momba anao a ohatra dia zay zavatra nivela mifantatra zay zany niveau voalohany niveau voalohany amina fahalalana dia ny fanananao information ohatra zao misy ankizy ohatra zao ny zanako zao mianatra amin'ny école frantsay dia izy tsy mahafantatra momba ny tantara Madagasikara sy bisy bana nomboka tamin'ny fampanjaka mandraka androany fa la Frantsa ny fantany raha vao tantarainao zany dia hoana momba Frantsa ny any Frantsa dia ohatran'izao tonga dia fatony efa izy mbola tsy tany Frantsa akory manana information momba ny Frantsa izy fa tsy mbola tany izy fahalalana dingana voalohany zay faharoa miditra mifanakekezana kokoa raha-pahalalana mitovy amin'ny hoe mahalalan'Andriamanitra teo aloha ihany fa iny le niveau voalohany fa miditra lalindalina kokoa indray ohatra nareo zao mety miteny fantatray mama dia mpanao sambosa tsara be ny sambosa ataony mama dia vehivavy fotsifotsy baribarimaso tsara tare mety zay ny alalanao azy ary izy taifilina zay zao ny alalanao azy midiava moa an'Andriamanitra amen fa zay zavatra zay ety ivelany fianao tsy mahafantatra amin'ny mama ohatra ny alalako azy zay le nivoana fahalalana deuxième degré na dingana ambonimbony kokoa avy lenta kokoa ny fahalalana ao anatin'izay tahaka an'Andriamanitra ny teny ao anaty baiboly hoe ary Adama dia nahalala any Eva vadiny misy ndray ny dingana ra-pahalalana troisième degré ambonimbony kokoa tsy mahalala amin'ny théorie fotsiny fa miaina ao anatin'ny expérience na fahalalana na traikefa zany hoe iainanao zay zavatra fantatrao momba an'Andriamanitra amin'ny voalohany ianao miditra amin'ny hoe mahalala an'Andriamanitra hoe ohatr'izao izy dia mpamorona izy dia mahafantatra zavatra amena barabarako dia hatreo fa be dia be ny tavela eo fa mila mandroso ianao miombona amin'Andriamanitra manana intimité amin'Andriamanitra dia ao anatin'iny misy zavatra tsy ampitain'Andriamanitra ho an'ny olona mahalala azy fotsiny sy ho an'ny olona miray aminy dia mifahatelo amin'izay ajoron'Andriamanitra ianao azo noentina an'le tanjona farany hiton'Andriamanitra amin'ny fahalalana isetrasetrany ny fiainanao hoe tia indray azoko isetrasetrana tia le tsy mitarainana misy afo ara fa tia tonga dia samy miditra any satria mahalala fa ohatroniko izy rehefa tonga any zany hoe efa mifakahitina rao sy Andriamanitra zay le troisième degré ambonina nanany Sadraka sy Mesaka sy Abednego tafita ry lerony eto zany tsy miresaka mikasika mony mizara information fotsiny mahay mitoro teny be fa tsy miaina ny zavatra toroiko io zany tsy azo iambony io Andriamanitra zany tsy kilalao miaraka aminy hoe ataoko an'izao Andriamanitra dia ataoko an'izao mety fetsy be anao fa rehefa tonga any amin'ny rindry ianao midona ihany satria ny an'Andriamanitra ny zavatra iainany ny zavatra tiany ianao sady mahalala azy bien informé ianao momba azy faharoa ianao manana communion aminy manana intimité matanjaka izaranony sy ambaratelo ny sy ao am-pony rehefa avy eo ianao hoentiny amin'izay anehoana ny voninahiny ary eo amin'ilay fitondrany ianao eo ny tokony ilan'ny mpino fahatakarana fi zavatra mitanga eo amin'ny fiainanao androany io azy eritreretina foana hoe problème mampitarapoka ohatra ny varavarana mikatina tsy sokatra tsony zany efa manomboka Andriamanitra mitondra anao satria fantany amin'izay izy fa tianao testis ny intimité sy ny communion anananao aminy dia rehefa anananao zay me matanjaka amin'izay anao mahazo hery ao anatin'ilay fahalalana tsara manatsara ny fiombonanao aminy dia mandeha anao miaraka amin'Andriamanitra mety mafy be le rindrina hitany masoko zao ny zava-tsapako tsy maintsy perseko miaraka amin'Andriamanitra tafavoaka satria ny tanan'Andriamanitra eo amin'ny fiainana alleluia tsy misy choix na safidy tsy joroanao miaraka aminy zany ny sekoly ny fiainana miaraka amin'Andriamanitra misy olona ina l'expérience ianao mahalala fa mandoro ny afo fa tsy mitovy mihitsy ny olona mikasika afo dia natsapa fa mamain-tanany vavolombelona tsy mitovy amin'ny hoe mahay ianao fa mamay ny afo fa ny vavolombelona ny fikasianao an'ilay afo dia asianao ny tananao
tena mamainy afo satria ty tanako may ty dia pirofo fa nandoro izy dia ozy amin'izay Davida andramo ka izaho fa tsara Jehova tsy mitovy mihitsy Davida voaenjika mitendry an'le hira hoe Jehova no mpiandriay tsy mananjava mahory aho mampandry aminy ay maitso izy Jehova no mpiandriay fahasoavana no anaraka amin'ny andro iainako dia hitoetrao an-tranon'ny Jehova andro lava sao dia heverinao sao dia heverinao fa hoe arena be io fahasoavana zoko io tsy vola ihany koa zay mampireare na mety andahoa ihany fa ny fanaiko haita fiadanako no hifaliako ka tsy atakaloko zay mety olo tsy tovy dia ozy izy Davida orolo andramo ka izaho fa tsara Jehova halleluja Jehova mpiandry aho tsy anandrava mahory aho firena nohatra azy 5 firenena olona tsy tokony misy problème ne izany satria sakasakanan Jehova daholo ny olana tsy hitranga fa avelan'ny Jehova sedrasedraina mihitsy mba hanehoana fa miaraka amin'izy any anatin'ny zoenjehany saoly zavatra manoloana azy zavatra be dia be fanoherana an'izy fa tsy nikoraka izay mahalala Jehova mpiandry azy satria ny zavatra fantany dia zao le Andriamanitra ambony mahery mihoatra no mahery rehetra ny miaraka amin'ity ataovy ao am-ponao Andriamanitra tsy namorona zavatra anankiray ka nataony mahery noho izy tsy zavatra anankiray niforonon'Andriamanitra ka nataony mahery noho izy no ambony indrindra izy no mahery indrindra izy ny tsara indrindra izy ny be voninahitsy izy ny mendrika ao amin'ny fideranantsika rehetra anao hoe halleluja halleluja orakoraka mafeavan'Andriamanitra halleluja tsy fahaizana poème le izy fa poème inspiré et révélé zavatra ny ainana le izy tena miteny aminao Davida rehetra zao izy mitsoro vavolombelona tonga dia lonaka ny fony satria tsarony daholo ny laliny nandehanany ka nitondran'Andriamanitra azy dia ianao mirana hoe Jehova mpiandry ahy masonao maina fa Davida vao manomboka miditra eo izy dia hitanao eny amin'ny ranomasony Jehova ny mpiandry ahy tsy mananjava mahory aho tonga dia tsarono hoe efa nailiky ny ray sy ny reniny izy fa Jehova no nitsipona azy nde Mamiry Jesô Mamiry Jesô Mamiry Jesô
ela ny ainako fa nitoko tamin'ny fahamarinako a fa nisy fotoana sady nitoko tamin'ny fahamarinako a satria marina sy nahitsy teo anatren'Andriamanitra ihany fa rehefa tena nidininaka e mbola hitany devoly nirikana melezana fa nitoko tamin'ny fananako koa satria indraindray manota ny zanako dia tsy mba mananatra azy a fa manao fanatitra fotsiny zany hoe nitoko tamin'ny fanatitra Andriamanitra indray raha voadorana hitany ohatra hoe Andriamanitra raha vao mahita dimma tonga dia jamba amin'ny masina fa tsy maintsy tahiny ianao na mety na tsy mety na tsy dimma niditra any an-danitra fa ianao rakoto a tsy vola niditra fa ianao Andriamanitra tsy nampiorona ny fiombonany aminao aman-javatra fa Andriamanitra nampiorona ny fiombonany aminao amin'ny toe-po fiombonana aminy ianao ny sauveny aloha tsisy ilany ny fanananao raha ianao raha tsy hitany dia mety hiteny anao zatra ianao fanatitra tsony paster aza manao fanatitra taonao dia mari-panehoana ny fankasitrahanao fa tsy toy izao ianao raha tsy izy nanome hery ianao ahatonga anao ho ambinina tika zay fanajanan'Andriamanitra tsotra aza mampiorona ny fandrosoany fiangonana amin'ny abetsahan'ny fanatitra raha aza lazaina akory aza hoe ilaina ny vola Jesosy Kristy avy any Nazareta no ilaitsika rehefa tia ny asa ny andeha vitany mikasika ny foko zalo sy ny fonao rehefa avy eo andao andeha fazavela ho zany hitanareo mahatonga le mpino be deaibe tsy azo tenenina ny ampiangonany ireny tsy azo tenenina tsony satria sady efa mahalala an'Andriamanitra hono izy dia rehefa mipondra izy dia nidikan'izay mahazo manao zay tiany satria miantehitra amin'ny mamoana izy fa tsy matoky an'Andriamanitra dia rehefa ohatra ianao zany ka mananatra azy satria izy miliardera be dia tenenao hoe tsy mahazo manambady roa ana telo a tokana ihany dia ampy a fa zay damaseva dia mitady toko sy andrina izy aiza moa misy an'izany satria efa miainao anatin'le izy anoerana an'Andriamanitra dia raha vo indrindraindrindra izy kaiky mpitandrina izay dia manomboka tsy mahateny tsony mpitandrina fa angataka famirapoanao fa miala hoe lasatry ny voasafosafo zany ohatrany hoe ho zazakely misy hao zany a dia esorona ny haoany ohatrohatra zany fa kanefa ny milalao fiainam-panatsika raha manao an'izany tsisy antony hijoroantsika eto amin'ny alitara tsony amin'ny mampanompon'Andriamanitra atsika raha ny olona faran'izay akaiky atsika azy tsy tafiditra any an-danitra nefa mampandefitra ny sitrapon'Andriamanitra tsika militsika mijoro satria ny akabeazan'ny olona raha vao miodina izy dia tapenany amin'ny fanatitra dia nidikan'izay fa namindra fo Andriamanitra matondra isy mipastera le izy dia mivery izy manao ny atoka efa mipondra iziko nanatody tsy vola ny fiananao am-piangonana fa ny fiangonana dia toerana ananganana fanahy ho an'Andriamanitra Andriamanitra ne tsy misafidy toerana isehoana na any anaty laforo ary izy afaka miseho fa tsy voaterina ambony pilipitra volamena ka ny toerana tsara indrindra zay toerana misy an'Andriamanitra fa tsy zay toerana tsara hita maso fa tsisy azy na lavitra azy aza miezaka manenjika vy confort fa manana fiainam-panahy stable sy confort ao aminy tsy mareteka ho an'Andriamanitra halleluia ozy izy jobo hatramin'izay fandrenesany sofina ihany nandrenesako anao ao amin'ny joba tokony mifampolo fa amin'izao no masoko mihitsy no mifankahita aminao dia ozy izy jobo hoe mifona e tsy ampy fahalalana e fa amin'izao sisy izao e fantatro amin'izay le tiana ho atongavana ina le tiako ndana mifona amin'izay nanao tsy nety taminao fona tamin'ny sakaizany joba dia tsy nila nitona mibavaka akory raha joba na ny andry ny derany goga sy magoga fa nitsoro avy hatrany dia nilaza hoe ny Andriamanitra mihitsy ny tsara tare halleluia rehefa mibebaka izy lasa ny fona dia tsy nila nitondra mibavaka fa izy baiboly noneran'Andriamanitra avy roa eny mihoatra noho ny teo aloha ny fananana ka tsy kestiona fananana tehirizina na fananana tompona na donona an'Andriamanitra fa fanompona
an'Andriamanitra. Misy olona eto taheny ianao andeha angaikaingana kely kokoa tsika. Inona ny tombo nomeny fahalalana? Voalohany ny fahalalana dia manampy ianao hiala amin'ny loza. Ty mila fantatsika. Paoly rehefa nandeha amin'ny asan'ny apôstôly 2:20 ho an'ny Roma izy dia niseho teo anatrehany mpanjaka dia nitetika ny jiosy 700 nisy an'ireo jiosy ireo nitetiky ny amono any Paoly. Dia ny zanakanabavy niresaka taminy hoe reo olon'ireo efa nikomy sy ninina mihitsy fa hamono anao. Dia avy eo izy niresaka tamin'ny mpanjaka amaromanina azy dia nahazo escorte manokana izy tsy ahafahan'ireo fahavalo ireo naningana zany hoe escape amin'ny andro paratsiana ny fahalalana. Zay zany teboka voalohany. Teboka voalohany zay mahatonga an' Jesosy mampafantatra anao hoe zao ny famantarana amin'ny eviko. Mba hahafahanao tsy dobo ao anatin'ireo zavatra maro samihafa sy fizantoetra tsy maintsy hitranga amin'izao tontolo izao ka mitady hatonga anao tsy ho tafavoaka ao anatin'ny ady. Mba hahafahanao tena mijoro manaiky ho tarimy fanafa manana famantarana anao ndraisanao fanapahan-kevitra. Zany mahatonga antsika mitory eto aza atao zavatra mahafinaritra tsy connaissance intellectuelle no ilaina ao anatin'ny fahalalana fa tsy fahalalana ara-tsaina fa finoana zay teny satria ny fahalalana tenin'Andriamanitra tsy ohatry ny any akatso fa ny teny fiainana ary Andriamanitra. Dikan'izay fahamarinana indiscutable tsy azo edikevitra fa fahamarinana raisina ampo tonga finoana ao anatinao mampijoro anao. Dikan'izay rehefa miteny Jesosy andriady sy filazana ady ianareo dia efa mba mijeno fa misy ve zany? Izy reto mandrika tonga dia fantatra hoe tena misy ve? Fanjakana melo fanjakana tena miany. Izy fanjakana iady an-trano. Tsy eto Madagasikara zany fa no Uganda. Fa teteny aminao ireo zavatra rehetra nylazainy dia tokony ho tonga fahalalana ao anatinao aneo amin'ilay tombo-pahalalana iombonanao aminy satria manan zavatra ngeza be andrasany ianao ny fiverenan'i Jesosy. Faharoa, mampandraisanao amin'ny ady ara-panahy ny fahalalana. Reto misy fanalahidy vitsivitsy. Ny devoly dia miandry anao fotsiny tsy halala. Manque ny connaissance zany ny andrasan'ny devoly tsy fahalalana an'Andriamanitra. Satria ny fahalalana no afaka anao tsy handevo. Zay mahatonga ny Baiboly minazy hoe ringana ny oloko noho ny tsy fisian'ny fahalalana. Jaona 2:24 ary ho fantatrareo ny marina dia ny marina no afaka anareo tsy handevo. Tsy hoe fantatrao fotsiny ny marina sy ny fahalalana marina fotsiny fa fantatrao le marina, le marina fantatrao iainanao no afaka anao tsy handevo. Dia Jesosy hoe fantatrareo ny marina vao manafaka. Tsy hoe eo fotsiny le fahamarina dia afaka ho azy ianao fa mila fantatrao le izy. Teo ampianatra zao Jesosy Kristy kanefa ry zareo namadika azy sy nandazy ihany. Dikan'izay teo le fahamarinana fa ny fiafarana le tsy nisy tombony ho anazy satria tsy ampy fahalalana amin'ny mpianatra ny mahizy azy amin'ny fipetra feno maha-Kristy an'i Jesosy. Ny fanafana dia mitranga ao ambadiky ny faneketsika hitombo amin'ny fahalalantsika ny marina. Fahatelo mametraka antsika ho asandratra ny fahalalana. Zany hoe lalina misokatra ho amin'ny fisandratana. Rota 2:7-9 Rota tonga dia teo tongotr'o Boaza ny natory. Dia niandry teo izy zay sitrapon'Andriamanitra. Dia izy nefa mpanompo dia lasa nampiakarin'Andriamanitra izy ho tompony sa niaraka tamin'ny Boaza rehefa teo amina position tsara no ny toerany. Teo tongotry Boaza. Tsika koa zany rehefa eo tongotry ny tompo isan'andro. Halleluja! Eo no mahatsara antsika sady zary. Dia rehefa tongotry ny tompo isan'andro ianao dia mpiara-mandova amin'ny tompo ianao. Amen. Ny fahalalana nananan'i Josefa natonga an'i Josefa voary tsy andry tamin'ny vadiny Potifara ary natonga an'i Josefa ny tantanin'Andriamanitra mandrapatonga azy tao amin'ny palais. Ataovy amen. Fa efatra, mandrava be mihitsy ny zotom-po tsy amin'ny fahalalana. Manimba ny zotom-po tsy amin'ny fahalalana. Paoly nanentsika kristianina amin'ny zotom-po ho an'Andriamanitra vokatry ny tsy fahalalana. Fa raha tsy nona tamin'i Jesosy izy na lalany marina dia tsy tonga tany amin'ny destin. Ny dikan'izay mamelona ao anaty faharipo ny fahalalana ka ny faharetana sy zotom-po tsy misy fahalalana dia manimba satria manova toetra ny fahalalana ampijoro anao amin'ny sitrapon'Andriamanitra tsara eny am-pandehanana. Ka ny tanjon'ny fahalalana ny marina dia hovain'Andriamanitra ny antom-pisianao sy ny fireharehanao. Taloha anao mirehare fa ampiasain'Andriamanitra be no mety ao anatin'ny fanompona azy. Mireharenao fa feno fahendrena, manana révélation. Lasa ohatry ny te hitoko zany ianao na manifestation na marina
tena mahatonga mbola mandeha ny zavatra rehetra manaiky Andriamanitra rovitinao mihitsy ny Matteo 7 tsy tianao zany mihitsy ny hitan'le hoe mamoaka diminy amin'ny anarana nefa tsy fantatrao kory tsy tianao mijery an'ireny fa mifantatrao dia zao hoe mitomboa amin'ny fahasoavana maningana amin'ny fahatsarana. Alleloia ny tompo mamindra fo fa aza tsarainao amin'izany ana telo aza avadiko ohatr'ohatr'izany zany raha vao manitsy anao maro zany dia lazainao fa mitsara anao satria anao tsy dia hiala ao fa zany roany nadinona tsy tianao miala tao raha mbola velona inao dia miala tao mazava pastera hoalan'ny olona ianao ngadinareo ny tenin'ny tompo hoe hoalan'ny olona noho ny anarako ianareo tsy maintsy toriana ny fahamarinana na tiana na tsy tiana satria tsika rehetrareto mila fantany amin'ny fotoana iverenany ka mitanjo ny fahalalana ny marina manomboka raha misy olona teo rere dia oka iza no rere tsy fahendrena na arenana fahalalana raha voenao manomboka mitokana vita zavatra izay dia famparangy raha voenao mametraka ny tokonao amin'ny fahafananao fiara-tsara tare fenam-panahy any an-danitra tonga dia barango be fahendrena hoe endrino ny maro izy kosa aloha dia endra dia dedeka ery anao le fahendrena sa nga ianao akory endro fa fanamasina ny eken'Andriamanitra voninahitra sy rere dia ny fahalalana azy rery aoka irearenareo izy izy eo amin'ny bokon'ny Jeremia no ny fahalalànareo an'Andriamanitra satria rehefa mirereny amin'ny fahalalànao an'Andriamanitra ianao dia Andriamanitra ny rerenao mety tsy tena mbola feno zany androany fa manampy anao izy mba tonga lezy ho feno 100%. Tsy misy olona anankiray afaka nilaza fa mahalala an'Andriamanitra zato isan-jato. Romanina 9:1-20 ka hatramin'ny 5:20. Jereo fa rehefa tsy tena tanteraka ny filazantsara. Romanina 9:1-20 ka hatramin'ny 5:20. Jereo fa rehefa tsy tena tanteraka ny filazantsara maneho ny fahalalan'Andriamanitra marina dia tsy voatahiry ny fanoloran-tena teto. Fa na dia nalala an'Andriamanitra azy izy dia tsy mba nankalaza azy toy izay miendrika ho an'Andriamanitra na misaotra azy fa tonga zava-poana izy tamin'ny fisainany ary tonga maizina ny fony donto nandoka tena hoendry izy ka tonga olona adala ko ny voninahitr'Andriamanitra tsy mety loha dia ny soloany zavatra tahaka ny endriky ny olona mety loha sy vorona sy biby manatongotra efatra ary ny zavatra mandady sy mikisaka 5:20 ary zany nanoloran'Andriamanitra azy amin'ny filan'ny fony ho amin'ny fahalotoana dia ny fanalany voninahitra tamin'ny tenany avy 5:15 farany ary ny fahamarinan'Andriamanitra dia ny soloany langa ka nanaja sy nanompo ny zavatra natao izy fa tsy mimpanao izay isaorana mandrakizay amen. Hitanareo fipetraka ilay izy raha voanao zay manomboka manao olona ho rerenao solon'Andriamanitra tsy mety mihitsy ny fiainanao raha tsy eo ilay olona na zaza dia manombo misaina efa tafavily lalana sy mafy ny fonao fa tsy tafimbona tamin'Andriamanitra ianao zavatra tiany Jesosy ary nananao hitehirizana anao dia zavatra anankiray ihany malala an'Andriamanitra raha itsika sy Jesosy Kristy tompo izay ny rahany halleloia satria izy ny tompo sy mpamonjy ny fiainanareo manokana ny rahany izay ampahafantatra anareo ny fisiny mba hahatonga anareo iombona aminy andao iteha-tanana mafy be ho an'Andriamanitra. Raha voenao mitoky amin'ny olona dia mora lavo mifakapanahy dia manomboka hatreto amin'izay mandiny tena fa maniny ianao 10 taona nanompo an'Andriamanitra mora lavo mifakapanahy foana satria ny soloana olona mety loha Andriamanitra. Le olona rehefa lavo dia mijery an'ilay olona ianao dia mety koa zany ny ataon'ilay izy matoa lavo mbola mamaly azy Andriamanitra nefa dininao mandio toko 7 tokony orenanao satria mananantony ngeza be mety no fampiasan'Andriamanitra ianao dia niona amin'ny Jesosy amboary io dia io. Tadio ny tenina mpitondraina ny fiangonana ho an'ny Philadelphie. Apôtre 3:10 Apokalipsy 7:10 ozy izy ny faharetana amin'ny tenim-pahamarinana das satria efa nitandrina ny teniko ny amin'ny faharetana ianao za kosa hiaro anao vovonjy amin'ny andro ny fakapanahy izay efa hiandra amin'izao tontolo izao ho fizan'ny toetra izay monina ambony tany. Rehefa marina amin'ny fampianarana dia voaro amin'ny fakapanahy ny olona
ary tsy le olona miady amin'ny fakapanahy fa Jesosy no mijoro miaro azy amin'ny fakapanahy satria nitandrina ny teny mpahamarinana izy. Ahitsy io ny mesazy dia mitsangana ho azy Andriamanitra miaro anao amin'ny fakapanahy. Misy zavatra tsy azo, misy zavatra tsy azo. Azokajiana olona tsy tena mijoro ny olona tsy manana ny fahalalana tsara n'Andriamanitra na dia mpivavaka azy. Jaona 7:17. Resaka momba ny fiainana mandrakizay Jesosy. Jaona 7:17. Ary zao no fiainana mandrakizay dia ny mahafantatra anao izay Andriamanitra tokana sady marina Jesosy Kristy izay nindranao. Io. Dia fantatrareo vo ny ray miseho amin'ny zanaka ary ny zanaka miseho amin'ny ray. Jaona 1:9-12. Jaona 1:9-12. Vetivety. Dia aorinan'izay tonga dia ataontsika vonona ny Jaona 5:9-20. Tsy misy mahita an'Andriamanitra noviana fa ny zanaka lahy tokana izay ao tratra ny ray izy no manambara azy. Zany hoe aza mijery n'Andriamanitra tsy hita fa ny fanambaran'i Jesosy jerena. Faharoa, fa ny ray tia ny zanaka ka maneho azy. Tanareo maneho ny zanaka indray ny ray zavatra rehetra izay ataony ny tenany ary asa lehibe no ireny no asehony azy mba ho gaga ianareo. Afaka malala ny ray amin'ny alalan'i Jesosy ianao. Ary satria ny ray koa efa manome alalana ny sehony amin'ny alalan'ny zanany. Halleluja. Hitam-pamaranana. Amen. Andriamanitra dia miafina mba ho tadiavina. Rehefa hita izy dia miafina indray mba ahafahanao mitady azy bebe kokoa ao anatina fandrosoana manaraka. Miafina. Misy fotoantsika mahalala azy amin'ny asany. Ny hetsika rehetra dia ataony dia maneho azy fa velona izy. Dia hozy Jaona tsy misy mahavita izao zavatra ataonao izao izy raha tsy ny ray no manao azy. Zany hoe isan'andro zany misy new beginning foana miaraka amin'Andriamanitra. Aza mitoko hoe efa hatreo fa mbola misy ny tsy hitanao mandrosoa. Rehefa malala n'Andriamanitra ianao dia afaka mampiasa ny zavatra rehetra izy ho anao na dia mifahavalonao azy azo ny ampiasaina. Na ny devoly aza rehefa manana an' Jesosy ianao dia mihevitra fa tokony hanampy izy amin'izay zavatra tenenin' Jesosy satria mpanompo ny tenin'Andriamanitra daholo. Ngadinonareo Mosesy rehefa nainjitra ny tena dia niakatra ny sahona dia mba tonga koa mpanompo ny Farao raha ny tokony ho izy tokony hanakana sahona fa vao may napakatra sahona zany hoe manampitosika ny efa eo. Nga tsy orindray zareo amin'ilay sahona ko vao maika sabakaka miampy sabakaka avy amin'ny tompo mbola miampy sabakaka avy amin'ny devoly koa. Tsy maintsy mapakatra sabakaka fa tsy mahazo manohatra rehefa ny teny Andriamanitra. Mba fantatrareo fa tenin'Andriamanitra ianao raha ny devoly mahatonga azy afaka handringananao e. Satria nandray izy hoe tsy azo hinanana ny azo falana tsara sy ny ratsy dia namprisika anao hinana fotsiny izy dia natonga anao fahafatesana. Natonga anao maty satria le teny nitikainao ny marina fa tsy ny devoly mpandringana. Miverena makatony teny dia ho hitanao eo fandehany eo hoe ho aiza ianao. Ny fahalalàn'Andriamanitra farany dia mampivelatra ny toetrantsika hitovy endrika amin'i Jesosy. Rehefa mitombo mahalala azy sika dia mitovy toe-po aminy. Manjary manana fo malahelo sonena mpanota. Ianao mora sorena amin'ny mpanota io zany tsy ampy fahalalana an'Andriamanitra. Fa raha maro toerana amin'ny fahalalana ao an'Andriamanitra dia tomano an'izay tsy mahalala azy ianao ary hivavaka ao an'ireny. Rehefa mahalala an'Andriamanitra ianao dia lasa Jesosy nresaka ao isan'andro. Mazoto be ianao manompo azy amin'ny fo satria fantatra hoe inona ny antony efarany zany. Afa-po Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra ataonao satria tsara fiombonana aminy ianao. Tsy avy amin'ny arenina zavatra hafa ivelana fa firaisana amin'Andriamanitra tanteraka no ilaina. Ireo izay mahalala an'Andriamanitra dia mitombo amin'ny fahendrena tahaka ny kintana apodiny maro amin'ny marina. Alleluia. Ary ireo izay mahalala an'Andriamanitra dia hanao fipoanana exploit. Tsy mora mivily fa mijoro tsara. Tsy voavilin'ny magicien, tsy voavilin'ny fahagagana fotsiny fa tonga dia tarafinao amin'ny toe-panahy ny zavatra rehetra. Manana discernement moa tsara fa tsy rehetra mahavita mamadika tody ho vorona akory dia avy amin'ny Jesosy. Tsy lavo ny filana fa mijoro tsara ny ampandehanana. Tena manoro hevitra anao mihitsy avy efa tena kaiky loatra le fotoam-pampakarana dia tsy tiako ho diso zasinareo sy tsika senao e. Aza falifaly zany hoe ianona mavita an'izao dia mahafinaritra fihetsiketsenana sinema avy eny anorenanao finoanao. Miala tsiny aminao fa omeko lamosina ianao dia lasa mitodika any amin'i Jesosy. Mila malalitsika hoe aiza tsara le position iandrasako azy.
inona ny zavatra nylazaina dia ao anaty fahalalana sy mitombo tsara ao anatin'izany any alalana zany tsy mora mandroso anatin'ilay satria amin'izao reo karazana dokam-barotra sy doka olona raha vao mora matimaty ny doka manitsaka daholo nytoy ny tsy ho teneniko ianao aloha mpanompo-andriamanitra lehibe mbola tsy nahita ohatranao hatramin'izay raha manasa ianao dia hitondra ny mesazy koa zay omeny Jesosy ianahy fa tsy influencer ny mesazenao zay fomba hitondranao zany ny problème Jesosy rehefa nentina tany amin'ny mpanota dia niteny daholo ny Israely metrano any amin'ny mpanota izy fa sao dia mba zaka io sovainy io fa midiro aloha dia teneny le teny tsy maharety eka ao an'Andriamanitra mahay anao ane tsy lera daholo fa ty ivelany Jesosy ary netrano tany amin'ny zaka iosy ka tsy jugement extérieur mihitsy nilazanao hoe oay miaraka amin'ny fansy fansinina fanina ianao vao mandray ny afatra raha tsy ova dia marary andoha misy olona eto androany maraina hitahanao Andriamanitra fotoana zao hijoroana amin'ny fahamarinana fotoana zao hijoroana amin'ny fahamasinana fotoana zao hijoroana amin'ilay position hiatrena amin'ny fampakarana fa ho avy Jesosy ary tsy maintsy ho avy Jesosy ary ao amin'ny fiangonana tsy maharety eka ao an'Andriamanitra tsy voninahitra tsy arena tsy fombiazana eto tany fahalalana tsara an Jesosy aza miazakazaka amin'ny accessoire ao reny ny fondation Gabresa Tayagoro Sendiresia Yeshua Masiah Hallelujah Mitsangana ny toerana misy anao dia andaontsika hisaotra an'Andriamanitra mifotsika manontolo tiako ianao hoe tena mamiko hoe tena tiako indrindra malala ny foko ianao Jesosy io tsy atakaloko an'izany iza sy hosoloky uninoni fa hatramin'ny farany nitsika sy anao hatramin'ny farany afoko izay maminy foko ety dia omeko anao nandao ay azy izao tontolo izao zao tsy alaminao nafaly aho nalahelo aho dia fony anao narary aho nany aho tsy nilaozanao ity aho mivoady fanao anao hatramin'ny farany tiako e tiako ianao e tena mamiko e tena tiako indrindra malala ny foko ianao Jesosy tsy atakaloko an'izany iza tsy hosoloky uninoni fa hatramin'ny farany niantsika sy anao hatramin'ny farany Jesosy fantatro fa zao fotoana zao dia fotoana tianao satria fotoana isehoan'ny fanasanao ndeto ny zanakao rehetra mijoro eto anatrehanao falo ny fo fala ny saina ravoravo ny fanahy fa manompo Andriamanitra vely zay amin'izao fotoana zao Jesosy aseho miendriky ny mofo nofotrao
ary aseho miendriky ny kapoaka sy ny ranomoloboka ny ranao. Jesosy tompo tamin'ny alina zay namadiana azy dia nandray ny mofo izy. Ary rehefa mivakiny ka nisaotra izy dia hozy izy hoe tia ny tenako izay vakina ho anareo sao natao ho fahatsiarovana andao tena isotra ny mpanjaka antsika eny amin'ny asa famonjena izay vitany ataovy omponao zany maro tena sy vatifatsika fa izy rery no mpamonjy ary izy rery ilay tonga nidina naseho tao amin'ny endriky ny olona ho mpamonjy sy manokana ny fiainanao misaora azy. Misaotra tompony amin'ny mofo maneho ny endriky ny tena tsy mety levona fa mijoro maharitra mandrakizay nalaina teo amin'ny nofo mora levona nampandresena fahotana mijoro nandresin'ny fakapana rehetra ny aina tamin'ny fahamasinana naseho tamin'ny fahatanterahana zay nofo nohaninay ka novananay amin'ny fotoana itsanganany tena maty nitafiditra ao anatinay voninahitra ny ho anao ilay misionera ambony indrindra avy amindray zay tokony ho tafinay amin'ny fijoroana satria Andriamanitra matoky sady marina mandrakizay misaotra fa miombona amin'ny nofonao zay amen. Tahaka izany koa ny kapoaka tia ny rano fanekena vaovao zay nalatsaka ho anareo famelana ny fahotanareo raha misy fiatraikany amin'ny fiainam-pananareo satria ny famelan-keloka midika firaisana sy fiombonana amin'ray tanteraka sotroy fa mahatoky Andriamanitra nilaza fa naovinanaovina mihinana mofo sy misotro amin'ny kapoaka nareo dia manambara nahafatesany mandram-piavy misaora azy. Misaotra amin'ny zavatra rehetra Jesosy, misaotra amin'ny fitiavana, misaotra amin'ny fahafenoan'ny hery, misaotra amin'ny fanomanana amin'ny fotoana anankiray, misaotra amin'ny fahalalana marina ao anaty fiombonana Jesosy misaotra ny amin'ny teny sy ny révélation menao anorenana nay mandrakariva amin'ny fatokina ao anaty fa manan'izay manana anao. Alleluia. Jesosy ny amin'ny aretina ny amin'ny zavatra rehetrarehetra fantatro efa miasa sady ianao noho izany isorako anao zany fofany amin'ny lanitra ny tanantsika isotra n'Andriamanitra amin'ny fotsika manontolo mba zao toerana anday ny fanambarana isika sy ny filazana. Alleluia. Anatanteraka ny fanatitra tsika dia araky ny filazana mandrakariva tena ataovy miombona amin'Andriamanitra tanteraka amin'ny fonao alohany anehoanao amin'ny fomba hitamaso fa azy ianao amin'ny alalan'ny fanatitra favolon-karena sakrifisy izay rehetra fantatrao fa tokony ho atao. Alleluia. Rehefa avy eo tonga dia miomana satria anniversaire mpanompon'Andriamanitra tamin'ny latsinainy dia mandritry ny herinandro moa zany dia androantsika mbola manao an'izay androantsika fiangonana no hiaraba azy dia miomantsika ao anatin'izay dia miomana ihany koa ny mpitandrina ny pasteur sa ny satsampana ny amin'ny radio sy izay sampana velona rehetra miomana rehefa avy eo miakatra ety anoloana hiaraba ny mpanompon'Andriamanitra ao anatin'izany no anamafisana mandrakariva anisan'ny zavatra voaraiko teo dia hoe tena maharingana le tsy fisian'ny fahalalana dia rehefa manam-pahalalana dia tonga lavitra miaraka amin'i Jesosy. Amen. Mila mitady fahalalana aza vela hiala ao ambavanao miboky lalàna ka tsy ao mandrakariva zay ny mahatonga miteny foana eto hoe tena le sekoly reto ilaina. Tamin'ny herinandro zao nisy ranabavy zay nijoro vavolombelona tena le sekoly na mafisy mihitsy fa raha tsy tao anatin'le fampianarana atao amin'ny sekoly izy tsy nahita amin'ny marina ary tsy afaka atao anatin'le zavatra nazo azy. Dia zay ny anentanana antsika foana hoe misy dikany le sekoly maraina latsinainy talata larobia io sady fiandohan'ny andro ny fiandohan'ny herinandro dia fiovan'ny fiainanao koa. Amen. Ao amin'ny supérieur Analakely latsinainy sekoly mpamana olana talata sekoly mpanasitranana ny alarobia sekoly nitokatrano ny amin'ity herinandro ity dia mila mivonona ianao anatin'izany ary tsy mitsahatra izahay manambara aminao foana fa ao Andriamanitra. Amen. Amen. Ohatrany tsy tia hamonjy sekoly tony. Amen. Tsika koa ne mila koropahana be vao mikoropaka
taova nge tsy isy aloha le izy fa sanatria moa tsisy zany sekoly zany fa ianao ihany ane no sahirany fa misaorany tompo fa mbola misy ny fotoana hitadiavan'Andriamanitra anao. Amen. Dia reny fotoana reny tsy nataotao foana reny fa tena ho anao reny, ho anao reny satria tianao Jesosy. Amen. Dia ny mazava azy moa zany zoma eto ihany ny fotoanantsika, zoma fanotronana sabotsy fandraisana fanasany tompo amin'ny herin'ny androany. Dia eo foantsika tadidio ihany koa fa misy ny HVKL events, HVKL mission events, nisy ihany koa ny jorovavolombelona efa nampatsahivy ny mpanompon'Andriamanitra teto Omaly. Rehefa mijery direct izy amin'ireny live reny dia nandray dia sitrana. Izy zany tsy miankina hoe ahoanahoana fa rehefa men'ny tompo anao le opportunité hoe jerevy le HVKL events, enoiny radio HVKL 90.8 FM na eto Antananarivo na any Majunga na any Antsirabe dia misy dika an'izay dia araroty reny fotoana reny. Fa za mahita hoe tsy maintsy hikasika anao Andriamanitra na anao mafy loha be takan'inona re anao hikasika anao Andriamanitra. Amen. Dia aza vela hikasika mafy izy sady manongo kely hoe ianao avia ty. Aza vela hanongo izy fa savosavony fotsiny hoe ndao. Zay moa ny fomba an'izay. Dia rehefa miantso anao Andriamanitra dia tongava foana amin'ireny fotoana ireny. Alleluia. Alleluia. Dia mila mivonontsika ao anatin'izany rehetrarehetra izany. Mila miomana ihany koa tsika ny amin'ny croisade manaraka. Araka rehefa vao prévu dia misy ny any Antsirabe, ny Mahitsy, any Mahajanga. Dia mila mivonontsika ao anatin'izay. Mila mivonona izany voalohany indrindra aloha ny tena ara-panahy satria tsika tsy dia tena fa tian'ireo mpiray tanindrazana amintsika. Dia aza miandra an'ilay hoe hisy croisade any Amparivo vao handeha fa raha roty aloha na ety Mahitsy ary dia rehefa Mahitsy ny lalanao tonga hatrany Amparivo any ianao. Ataontsika hitsangana ary dia miomana reo izay efa niresahana teo mba makaty an'loha mba ahafahantsika manomana ny fotoana. Ainjiro aty an'loha naran-tananao ray amin'ny anaran'i Jesosy misaotra anao zay tompony amin'ny fitiavanao, ny famindraponao, ny amin'ny fahampalalanao ny marina rehetra na afaka anay tsy ho andevy tokoa. Misaotra tompony amin'ny zavatra rehetra izay efa ataonao anay tsirairay avy, ny tahinao anay tsirairay avy. Ary androany izay manolotra ny fanatitra ihany koa ny fahavolo-karena ny sakrifisy satria fantatray fa mifandray aminao ny fiainanay fa tsy mifandray amin'ny vola. Fa na zany ary mila porofonay fa tsy mifamatotra amin'ny vola ny fiainanay. Manolotra izay avy amin'ny fonay izay ampifaliana tompo dia raiso zany akasotra hoe mba ho voninahitra ny anaranao. Mankasitraka ray amin'ny anaran'i Jesosy. Alleluia. Amen. Nandaontsika hitehaka mafy voninahitra Andriamanitra. Alleluia. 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 Mahazo toerana vetivety ary le hitsoro vavolombelona ezahantsika tena ho afoezana farak'izay fohy 2 minitra isaky ny olona raha be indrindra dia mandrosonareo ilay efa niresaka tamiko azafady. Mandroso tompoko tonga dia ya 2 minitra raha be indrindra. Misaotra tompoko. Tahin'Andriamanitra daholo tompoko hitsoro vavolombelona eto aho voninahitra ao an'Andriamanitra rehetra any. Le izy fitantanan'Andriamanitra ny fiainanay ny voalohany indrindra zany na nitanterahana ny mariage iny. Le izy tsy avy aty aminay no niteny hoe ndao atao amin'io andro io le izy fa Jesosy niteny hoe atao amin'io andro io le izy satria tanaty teny pasteur Rodolphe fa nazo an'ilay teny hoe mila masinina mariage nareo. Dia le izy efa tamina terahany zanakay tao anatin'ny ditra sy ny rehetrarehetra moa zany fa io fahaterahan'ilay zazo io kay efa prévu ho fananganana ny fiainana indray fahaterahany indray ao amin'i Jesosy. Dia le izy netretinay tamina terahany zay toy izay aleo ataontsika amin'ny andro naterahany no hanaovana mariagentsika anniversaire any. Dia ozy izy dia ohatrany nandeha teny ny fotoana
dia tonga ny décembre tamin'ny herintaona teo a dia saika nataonay tamin'iny le izy a fa tsy afaka moa izany mpanompon'Andriamanitra dia tsy tanteraka le izy fa soratra fotsiny vita. Dia natao indray le izy nandeha ny fotoana teny a dia ohatran'ny hoe tsy ho tanteraka mihitsy le izy fa ny tenin'ny mpanompon'Andriamanitra roa herinandro talohan'le izy hoe mila masinina ny mariazinareo. Ny teo am-pelantanana tsy nisy na hividanana peratra ary tsy nisy vola kely zany tao efa natao tamin'izany nanaovana peratra volamena aloha zany efa misy tompony fa tsy alaina ntsony tsisy paka ntsony fa n'Andriamanitra dia niteneniko hoe tia peratra volafotsy tia tsy miala raha tsy misolo volamena nefa ny vola teo am-pelantanana tsy nisy mihitsy. Dia sabotsy tia tony nahazo an'ilay teny mpanompon'Andriamanitra larobia izany natsony tany an-trano ny tenenany hoe aika mariage kay ny atsony hoe tsy maintsy masinina amin'izay le izy fa efa tery loatra Jesosy izy izy a hampiavana aminareo a dia mila tanterahana amin'izay ny fahamarinana. Dia izay ho pastera tsy manana na vola kely tsisy mihitsy aho a anividanana na peratra na hikarakarana inona tsy misy. Dia hoy izy hoe manana surprise ho anareo izay a fa atao fotsiny izay avitanareo a dia meo anay nisan'ny olona. Dia izay zany salasala be teny miteny be dia be ny manodidina hoe mahafabaraka nareo aleo ahemitra fa tsy mety io daty io a. Dia za zany tao anatin'ny foko efa fantatra hoe Jesosy ny teny a dia tsy misy mihemitra io a fa io andro izay tenen'i Jesosy io a no atao. Dia nandeha ny fotoana teny a dia le andro a tokony ho alahady 16 juin naterahan'ny zanakay a 15 juin. Dia hozy izy pasteur Rodolphe tamin'ny voalohany ataontsika amin'ny alahady 16 juin le izy. Dia nandeha ny herinandro a dia hozy izy pasteur Rodolphe ny antsona hoe kanto a ohatran'ny aika fête des pères le izy amin'io a fa aleo ataontsika le 15. Dia tanteraka izany le andro nieritreretinay an'le izy hatramin'ny voalohany. Izay efa gagana anankiray dia nieritreretinay hoe volana gâteau kely nanomana vola kely zany izay hoe anaovana gâteau anniversaire an'ilay zanakay. Dia hoe iny izany no zaraina ho an'ny rehetrarehetra hoe ho zaraina ho an'ny rehetrarehetra fa tao anatin'ny fomba mahagaga nisy famatsiana hatramin'ny peratra vatsiany Jesosy a hatramin'ny akanjo a vatsiany Jesosy a hatramin'ny sakafo hatrany tany an-trano a vatsiany Jesosy ary tsy nampiavaka n'iny mariage izay iny a tsy sakafo iray ny tany fa anankiray fa tany amin'ny fanamasinana tany amin'ny trano pasteur Rodolphe nisy sakafo izay nieritreretina hoe tsy isy a nisy aloha anankiray. Dia avy eo tonga tany an-trano a nisy famatsiana anankiray koa tena hoe voky izany ny olona tsy ohatran'ny mariage rehetrarehetra hoe nona andeha avy any am-piangonana dia nona be aloha sy ela be vao fa voky ny ainga teo a dia voky mivoaka tany an-trano ny sakafo tao ary saika tsy lany dia voninahitra ao n'Andriamanitra reny. Hoe tiaka mafy ho an'i Jesosy tsika témoignage manaraka mandroso tompoko. Voninahitra ho an'i Jesosy a tamin'ny 26 juin ary tamin'ny alina tamin'ny folo alina mainy trano a teo akaikinay ohatran'izao ny espace eo le trano dia lalana zany no ohatr'izao ny lalana dia tao amin'ilay trano nisy anay a tranony Rafosa moa izy io trano efa antitra dia misy hazo be dia be dia vao donton'olona zany zay vao efa mainy trano zay amin'ny folo alina avy mivavaka tsara dia amin'ny folo dia natory kely a dia dondomin'olona hoe mainy redy tena fandrehitra be nisy rivotra tamin'izay dia tao am-poko voalohany indrindra hoe Jesosy a za moa zany araka le tenen'le pasteur teo hoe nahazoto be namonjy sekoly dia any amin'le sekoly famarina ny olana tsy ny olana ny atao be dia be eo aloha fa Jesosy ny jerena dia nijerena teo za Jesosy a zay fotsiny dia ohatra nisy ny tenanao hoe batao ny gaz dia ny gaz nibataiko voalohany nidina ny tohatra dia nataoko tao ambadika tao satria efa niepoepo daholo zany le zay jiro ny rehetrarehetra tao amin'le lakozia zany misy hazo a efa niepo daholo dia nivadiko moa zany hoe tia tondrahako rano amin'ny anaran'i Jesosy ny rindrina sy le hazo teo efa niedetaka le pompier zany elaela vao tonga fa ny tena hiderako an'i Jesosy hoe le fiadanam-po tato anatiko mihitsy manolola satria zany zay manondraka rano ohatr'izao a ohatry midedaka makany aminay ihany le lafo be atondraka ny rano midedaka
dia le tao ambaninay zany panika daholo zany ny zobaviko hoe alay volana eny a alay zao za zany tsy nieritreritra vola tsy nieritreritra ninina fa jesosy a zay anao ny tompony teny farany dia voninahitra ho an' jesosy zany fa misy may le izy fa raha ny tena izy raha ny lôzika mihitsy hoe hazo be hazo miredaka be tokony efa hoe tsisy ny ray sy natsony fa jesosy ny tompony teny farany dia voninahitra ho azy manaraka zafaty Jesosy Kristy avy any Nazareta ny olaitsika rehetra. Tiako tenenina eto a tonga dia pratikena mihitsy a le tenin'Andriamanitra ao amin'ny fiainana isan'andro isan'andro ohatra zany hoe aza matoky olombelona. Reradreraka kely ahako a dia nahita annonce atao amin'ny gazety a dia misy vehivavy a 30 ans ankizivavy mbola tovovavy a mitady asa trano dia le CV nataony tao mahafinaritra be daholo zanaka pastera etc. dia nalaiko izy dia rehefa tonga ary izy a dia zay rovavy ihany no mipetraka ao amin'le trano studio misy enahako zanaka pastera dia mivavaka foana isan'andro bon raha volana pile ny esany tao a dia am'izao ririnina zao dia nasain'olona ahako a hamonjy didipotra fomba malagasy dia zahako no nitondra fivavahana tany amin'le didipotra zany a ny ray alina marapatonga le amin'ny 4 maraina anaovana didipotra dia misakafo ao amin'le olona nanasa indray a maraina sy ny atoandro dia mody zany a amin'ny 2 ny ray alina marapatonga ny amin'ny 2 any tsy tao an-trano tonga tamin'ny 2 a foana ny trano ary ny olona teo akaiky a no niteny tamina hoe ary ndrika ito tsy malala miteny hoe andeha akory fa tonga dia nandeha bataina ny entana 480 bâché anjiramano tonga tao naka ny entandry dia misorako an'Andriamanitra moa fa tsy mipanika mihitsy aho taloha nasotro kely latsaka ary dotra manao an'izao fa zao na bomba tafono ary mipoaka amin'ny tsy taitro zany ntsony dia le lakle an'le vavahady moa misy boîte aux lettres dia le kialakely zany a nidiny somatsara aloha le vavahady dia nalatsany ao anaty boîte aux lettres ny lakle fa za koa manana lakle voaiko ny vavahady a jerevako ny trano mivoa madio tsisy nininina tsony hatramin'ny rideau fa za sotra an'Andriamanitra fa didipotra le nale dia mananao akanjo mafana be da be dia hoy izy le olona teo akaiky hoe ianao a nanontany le olona teo akaiky a zany sady mba tsara fiarahamonina ety daholo ny teo am-piarahamonina ndana makany amin'ny commissaire de police a zao momba anazy dia nandeha tany soa ihany koa fa mbola nisy ambombola kely taty tonga tany amin'le commissariat de police a ay cousin ako le commissaire dia oui dia ozy izy le commissaire hoe zahay mpanao massage fa ameko olona tena mavita nytindry ozy izy a any amin'ny gendarme dia le gendarme tonga tao ato izy ny gendarme hoe ie vo navita zavatra ohatran'ity zay fa ho ampinay ianao madama fa aza mitomany aza taitra fa vitanay io satria le zavatra mbola voamaly aiza numéro an téléphone n'le vehivavy jerevako ato anatin'ny telefoniko efa tsy aotsony fa efa mifafany tamin'ny fakomaly zany dia andeha ho any amin'ny telema tsy mila makany amin'ny telematsoro tonga dia nijerena angakaigna natao anatin'ny ordinateur dia hita tao ny karapanondro n'le vehivavy amin'le numéro an téléphone zany dia ty ve dia iaty dia iny amin'izay zany no tonga dia nentina 40 km miala eto Antananarivo a no misy anazy a zanaka pasteur izy a dia izy ny gendarme hoe ohatrinona zany ny amenao anay fa sura fa vitanay ty zavatra ty zao ko za aloha zao dia tsy misy nininina mihitsy fa valeuram-bola aloha dia 5 millions no vola lela vola tao an-trano a lasan'le mpangalatra dia 5 millions soratan'le gendarme dia efa misy carburant ve any aminao tsisy ho fa mbola vao iantso havana aloha rehefa miverina avy any sy solonao nenay fa dia andeha moto sa andeha express fa lafilafo le express dia moto ihany koa bon vita moa zany le tonga tany amin'le toerana nisan'le olona dia hita somatsara taona andeha voky tany a dia rehefa hita tao a dia voaka avy eo le pasteur moa ty niditra tao amin'le pasteur zany a dia hoe zanako mihitsy ty a dia eo tokotany le 480 bâché le entana rehetrarehetra mbola ao anatiny jiaby dia le zanany a dia izy zareo mpanan-karena fa tsy mahantra fa nivarotra omby tany ambanivohitra moa zany any amin'ny miala kely eo a le zazavavy piasa sy le anadahany nitondra le 480 bâché dia izy ny gendarme hoe eny ary zao dia zao a tonga dia andeha hiverina ako amin'ny moto sady zay koa efa ninjera tamin'ny moto narary a fa ianao zany mandeha amin'le 480 bâché rehefa avy eo miaraka amin'ny entana fa mantsy le pasteur atao an-trano a tsy maintsy efainao aloha ny karaman'ny gendarme teo amin'ny 2 millions FMG teo dia lasy gendarme sa mbola nijanona elaela tonga somatsara le anadahany a dia le kialakely moa zany natsona telefona dia le kialakely niantso oui dia ny fiafarany zany a
5 millions FMG fa za tsy mahay miteny hoe ariary ay 5 millions ariary nosoratan'le gendarme atao anatin'le volavery dia osy izy le pasteur hoe azakadraina ny zanako non za tsy manakatra zanako anao mihitsy fa reo ny entanao dia anao aterina ny trano dia tia ny 5 millions ariary amenay anao dia za ohatra ny ao an-tsaiko foana le hoe ianao mangina fa aza miteny dia za zany te-hiteny hoe 5 millions FMG le izy fa tsy 25 millions dia nangina ihany dia niraisiko tonga somatsara rehefa tonga somatsara moa dia natsony le commissaire indray ahako le cousinko hoe nanahoana vita ve ny asanao non zahako no nitongavan'ny inspecteur de police tao an-trano hoe ianao nanao chèque sans provision fa tsy maintsy makany amin'ny commissaire zao dia zao tonga tany amin'le commissaire cousinko indray ado izy le cousinko hoe ozy izy hoe vita nga le alatra de sako hoe non tsy any amin'le alatra tsony ho any saiko fa ianao miconvoqué ana anarana lehilahy ty ozy izy fa taitra be io ne ho any anarako ka tsika koa izy tany amin'ny tambola kely mo surnom ino ty chèque sans provision nataonao ty de sako hoe io chèque io nge fa 15 ans passé dia ozy izy hoe andray ary za tsy nijery le dato izy fa le olona nanatitra nyity namako be ohatran'izao ka izy miteny hoe mba hidina kely eo amin'ny violon-dry pendant 48 heures fa nanao chèque sans provision dia ozy ahako hoe io chèque io efa voaloha tamina meuble vaovao mbola tsy nampiasaina fa adiniko ny nakan'le chèqueko dia nyrovitiny dia le facture le chèqueko adiniko ny naka azy taty amina fa mbola ty amina dia izy le cousinko hoe alao izy indray raha nidina 48 heures dia sako hoe non tsy idina izy fa raha tonga eo izy dia izay le zavatra za tsy nigatra le zavatra efa nalohako dia misaotra an'Andriamanitra be farany voninahitra ho an' Jesosy no ahafahana mijoro vavolombelona eto ny asanay moa zany mivarotra dia folo taona lasa zay ohatrany hoe reraka be rehefa mivarotra le amin'le ampavy ao Analakely satria mamoaka entana ianao dia tena sahirana be satria mety hoe adiny iray mamoaka entana rehefa mamoaka entana dia tamin'izany efa ela be dia mandeha eny an-dalana eny dia hoe atrany mba tiako raha manana botika ohatra izao dia tsy mamoaka entana fa voaina fotsiny trano dia toa dia vita ny asa vao maraina dia nandeha fotoana tsy haiko tamin'ny heritaona dia nameny Jesosy le botika anay le izy tena teo ampandraisana le izy tadidy le izy fa tamin'ny misy fotoana mivavaka dia apatrahivon'i Jesosy hoe ty le izy tsy vavaka tamin'izany tsy vavaka fa trany hoe etaeta fotsiny le izy etaeta hoe ohatrany mba tiako le izy dia tsy mivavaka an'le izy hoe ameo an'izay tamin'izao koa ny fahafahana tena hoe raha hoe tamin'izany tsy nanana fahafahana amin'le izy satria tena hoe vola miditra aminay tena kely tao amin'ny pavillon fa taty ariana dia nameny Jesosy le izy tena hoe raha niofan'le trena tena tsy araka ny fahefanay le izy fa tena hoe ny olona raha tamin'ny fotoana nahazonan'le trena ny mpanan-karena rehetrarehetra manodidina anay eo amin'ny trena sy ny havanay manambola daholo dia tena hoe nanidinidy trena tany Beoririka nakatona ny trena satria amin'ny fotoana hoe tena tsy fahafahana manofa trena zany hoe tamin'ny heritaona zany nanidy trena ny sonosiny rehetrarehetra nefa tena hoe nameny Jesosy le izy dia tena tsisy bostapazy atao Analakely zay manao bostapazy fa any amin'le trena any tsy manao bostapazy zay fa nefa tena mahery lavitra noho ny azonay atao Analakely ny azonay any amin'le trena dia voninahitra ao an' Jesosy farany tena farany ny tompoko tahin' Jesosy daholo fijoroana vavolombelona miresaka fahatokisana an' Jesosy ny joroako vavolombelona ato fa dia voninahitra ho anazy rery ihany nisy fotoana tenako tao anatin'ny telo volana tsy niasa tena hoe HVKL ny asa dia tao anatin'izay fotoana izay misy vady aman-janaka moa zany dia tsy maintsy mitady vola ny tenanay nitondra orinasa taloha dia avy eo tao anatin'le fananana be da be dia tsy maintsy nanao taxi moto zay ny tedavana vola hoe ny sakafo androany anaovana taxi moto vao maraina dia rehefa mahazo sakafo dia lasa mody dia ny asa atao moa zany resaka freelance dia nisy olona teto Madagasikara nyteny tamiko hoe misy asa dia atao veloha dia nataoko le asa dia le asa nefa somary mazamazana ihany resaka base de données le izy
dia le vola ndraisina nefa ny na connexion raha ny somary sahirana ihany voavoloa amin'le vola ndraisina dia nitsiry tato anaty le eritreritra satria miresaka amin'le client io dia ozy le client izao nge le vola le fanay ho anareo ozy izy dia nefa le vola ataoko hoe ny atsasany latsaka ny atsasany tonga ty amina dia nitsiry le hevitra hoe maninona moa zany raha dia ataoko direct ty zavatra ty dia teo nefany a mivavaka hoe inona ny azo atao dia nanato ny antso mpanompon'Andriamanitra ny antso pasteur Jao hoe ahoana ny tokony atao dia ozy izy hoe ny sitrapon'Andriamanitra atao ozy izy toky fa aza tsy mety zany ozy izy fa ataovy ny sitrapon'Andriamanitra dia nanaiky dia nanaraka fotsiny hoe miasa fa zay ataon'Andriamanitra io a fa mivavaka foana hoe Jesosy a raha sitrakao dia mio zavatra tsaratsara kokoa tsy voela fa toko hoe vo tamin'ny fakomaly a nisy ny contact tamin'ny LinkedIn hoe miintéressé be anahy profil anao izy izy fa tsika mety afaka hiara-iasa dia d'accord a fa mbola hijery olona maromaro zay ozy izy alohany a fa jusque là aloha ianao ny profil anao miintéressé indrindra dia napetraka tamin'Andriamanitra le izy za tsy nidoka tena tsy ana fa mijery ny profil akeo izy dia avy eo nisy entretien amin'izay natsony hoe andao zay ifampiantso tsika ifampiantso dia nazavaiko tamin'ny teo hoe reto avy ny compétence koa dia ohatrina ozy izy ny karamanao dia za tsy nentiny teny za fa tsy io zany hoe le teo ara kely balitika ny nataoko foana maika fa hoe miakatra kely noho izay dia efa manaiky foana fa ataoko io dia tsy niteny tamin'le olona dia miracle tena hoe miracle ao anahy le izy zavatra efa ela be zany ny faniriako hoe hiaraka hiasa amin'ny olona any Suisse hainareo ihany angamba pouvoir d'achat ny olona any Suisse dia bandy avy any Genève le izy mba mbola tanora kely le bandy nataony contrat dia nalefany tamiko mety aminao ve ty ozy izy fa sady latsaka ny ranomasoko a nisaotra an' Jesosy hoe tompo tena zavatra tsy nieritreretiko tena tsy nieritreretiko hitranga hoe en un instant fa tena fatokisana le izy dia tena fatokisana ranoray dia tena hoe tena alleloia tena voninahitra ho an' Jesosy rery any alleloia ndao tiaka mafy an' Jesosy a fa izy ny tao ambadika izany a dia tonga angamitsika dia hiditra avy hatrany amin'ny fiarabanany ray aman-dreny alleloia ia mangataka ny pasteur dia mangataka antsika menakavy ary hitsangana mangataka ny lioanjodainkio mba hiakatreto anaovantsika joyeux anniversaire 2024 mba ho afakely androany a satria sarobidy ny zavatra ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika Ira joyeux anniversaire tsika. Alléluia. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire papa. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire papa. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire papa. Ya mandeha moa fotoana dia mandroso ny fotoana dia mandroso ny taona dia men'Andriamanitra ny tombo-taona ary tena hoe avy amin'i Jesosy zany taona zany a andreto indray zay mpianakavy kely a zay soloko teny eto a mpiara-manompo a ny zanakareo ampinoana ny sampana rehetra ny asa fanompoana mihitsy a miaraba ao anaty zao
vanim-potoana spécial kely indray satria raha ny tokony ho izy moa zany tokony tamin'ny latsinainy le anniversaire 1er juillet fa noho ny amin'ny asan'Andriamanitra dia teny endala-podiana no tonga izay daty izay dia misaotra an'i Jesosy moa fa miaona indray tsika anatin'ny herinandro dia androany manokana no fotoana nandaminana ahafahana miaraba anareo anatin'izao fahasoavana be izao matsiaro ny voalazan'ny boky Isaia hozy Andriamanitra hoe hatramin'ny naterahanao izy izy mandra-pahafotsy ny volonao izy dia izaho no hitrotro sy hikarakara matsiaro ny dinga mpikarakara ny tompo hatramin'izay ka hatramin'ny androany sy ny tombo-taona vaovao indray sokafan'Andriamanitra nanomboka tamin'ny latsinainy dia miaraba tompoko amin'ny anaran'i Jesosy satria tsy izay maniry ahita tombo-taona no mahazo ary tsy izay mangataka tombo-taona no omena tsy izay mametraka ny tenany amin'ny fahatsapana fa mendrika tokony ho lavandro iainana fa izay namindran'Andriamanitra fo sy ananany programa no omen'Andriamanitra fotoana mihoatra ahafahanjoro ho an'Andriamanitra sy matateraka ny programany dia mahatsiaro koa voalaza ny boky Efesiana hoe efa nofidiana ozy izy mialohan'ny fanorenana n'izao tontolo izao ary ny fataterahany hoe teraka eto ambony tany dia fahafahantsika miditra ao amin'izay programa efa vaoman'Andriamanitra tao am-pony izay taona vaovao anao anareo namoka tamin'ny latsinainy indray zany araka ny teny teo hoe Andriamanitra isan'andro dia manana zavatra vaovao dia miaraba mirary soa indrindra fa Andriamanitra tokoa ne iseho anatin'izao vanim-potoana vaovao zao indray raha tsy madisy moa firy taona moa 150 tena mbola tanora be zany indrindra miaraka amin'izao mama finny zao halleluja 51 ans maro ny zavatra azo resahana maro ny zavatra fatantaraina zavatra mahavariana ny nananganan'i Jesosy ny Ashvekaila dia nataon'i Jesosy mifamatotra tamin'ny anniversaire ny pasteur zany hoe le antom-pisina mihitsy zany tena tian'Andriamanitra ho avaty fantsika sy raiky tapisaka any anatsika fa misy ilan'Andriamanitra atsika ary mirary soa ho tanteraka hatrany izay ilan'Andriamanitra anao zay mazava be ny teny teo hoe nizaniza invité dia hoentina ho any le message izay mihitsy le ilan'Andriamanitra sy ho ampiasainy dia manona fiadanan'i Jesosy maniry hatrany mba ho feno fahasalamana feno hery feno tanjaka ody voninahitra ny volofotsy alleluia ny fahatanoranao odina tony amin'ny voromahery tena hoe Andriamanitra mbola iseho mbola ampiasa mbola hitantana ary indrindra mbola hiteny ary ampafantatra ny ao am-pony atonga ny fiangonana amantatra ny ao am-pon'Andriamanitra dia tahiny Jesosy indrindra misy ny amantaranay anao fa misy ny amantarany tompo manokana anao mety hoe misy projet fantatray fa ao am-ponao mirary zay mbo tanteraka izany fa misy ihany koa projet zay tsisy mahafantatra fa Jesosy mahalala le izy dia maniry koa izay mbo tanteraka izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo manaraka izay alohany anaovana vavaka dia misy ny na fiantsony an'ity moa zany box mba tsy box atsony zany tsika fa dikany hoe box boaty zay atolotra mpitiavana avy amin'ny mpiara-manompo zanaka mpiara-miazakazaka sakaiza ny amin'ny fatateran'izao fotoana androan'izao tena mahatsiaro hoe tahin'Andriamanitra miara-manompo aminareo ary zay rehetra mety tsy ho feno ny tsodrano ataony rehefa aveo sy ny vavaka dia Andriamanitra sy mifanotronana ane amen izany ny anatin'ny fonay dia faly zay satria mbola men'Andriamanitra indray zany tombotoana ahafahantsika miara-miazakazaka ahafahantsika miara-manompo ahafahantsika miara-manomana ny fiavian'i Jesosy sy ny fampakarana dia ny fahasoavan'i Jesosy ane ho eo foana ny famindrapony miaraka aminareo foana
andriamanitra ny hoe hiaro anareo ary raha nyfanirianay dia amin'ny heritaona toy izao indray dia mbola mifampiaraha betindrayntsika raha mbola sy tonga ny mirao any lanitra ny tompo ka raha mbola sitrany ary zany no angatahanay mba mbola ho eo nareo menakavy kely miara miriaria amin'ny asa fanompoana natsika hiteka mafy tsara ho an' Jesosy voalohany aloha dia misaotra an' Jesosy ny amin'ny tombonandro sy ny meny faharoa misaotra ny pasteur sy ny mpiandraikitra sy ny mpiara-manompo rehetra eto anivon'ny asa fanompoana amin'ny fahatserovana amin'ny toninandro ohatran'izao misaotra ny tsiray avy isam-batan'olona ihany koa izay mahatsiaro an'ity andro anio ity zany izay nankalazaina ny tamin'ny andron'ny alatsinainy 1er juillet fa lasa matetika rehefa hoe lasa zay dia adino fa ny nareo tsy manaiky mihitsy mifonareo fa na zavatra efa lasa ary mbola tsika fononareo ihany dia zay miprofo fa mitadirika anomezana nareo zay le voalazan'ny Paoly amin'ny bokyny Efesiana izay sa Filipiana le hoe tsisy manandrarany amiko izy afinareo fa mitadirika nareo anatanterahana zavatra foana anehoanareo ny fitiavanareo anay baiboly dia miteny hoe hozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe izay afafin'ny olona dia hotsinjainy izy zavatra zay ohatra ny efa adiny tany amin'ny lasa fa Andriamanitra atsiaro an'iny dia hitondra n'iny hoany amin'ny anaran'i Jesosy ary satria mamafy nareo fitiavana dia andray valim-pitianareo satria amfonareo ny tanteranareo an'ilay izy dia Andriamanitra koa amfony ny tahiny ianareo zay le famatorana ao anatin'ny famafazana sy fitsinjana dia misaotra indrindra amin'ny fahatserovana amin'ny fitiavana Andriamanitra tsy mba tsy marina ane izy le tsy manadiny ny asa tsara rehetra tanteraka ho fiainanareo zay valim-piti mihoatra ho anareo tsiray afaka ho voninahitry ny anarany dia manonona ny tenin'ny mpahasoavana sy ny fiadana no amin'ny misy atokantrano sy isam-batan'olona ho an'izay rehetra tonga entina isoloany tena amin'ny ankonana na dia faran'izay bitika sy kely indrindra raha tonono koa tahin'Andriamanitra indrindra ny anareo dia manoroka masinareo mpitiavana izay samy ho tahin'Andriamanitra daholo raiso zany ho voninahitry Jesosy rehetra mandehana amin'ny anaran'i Jesosy fa ny tompomba sy hitantana anareo mandrakizay ary atsiaronareo amin'ny zavatra rehetra misaotra tompoko tiaka mafitsika eo an' Jesosy dia amaranana n'izao fifampiarabany izao moa dia tena hoe matotonareo tena matotonareo dikany hoe matota ho an'izay mety hoe samba vao niditra tamin'ity asa fanompoana ity dia mahafatifaty mahafinaritra mignon beauté dia amin'ny mahampamatotanareo ahoana moa tsy hanomezana mampite hanome foana nareo ny tena marina dia miandrikendry-taona indray ina indray zany ny occasion amin'ity mois de juillet mois d'août ity indray hanomezana indray mo rehefa tsisy moa ny occasion dia omena fotsiny indray satria mahatery ao anaty ny tsy voavalinareo ny fitiavan'i Jesosy ekenareo aseho aminay ary raha mbola misy soa azonay atao dia ho ataonay izany alohan'ny ivavahana dia te hilaza nefa izay hoe misaotra betsaka mandray ny fanomezana avy aminay ary tianay be nareo zay ngamba ny tena atao hoe fototry le fanomezana zay fitiavana izay no anisany manery anay hoe na tamin'ny latsinainy aza mety hoe satry fanao fotoana teny manandona na teny ambositra dia tena mifampiarapitsika fa noho ny amin'ny tsy reraka mihitsy avy nanao croisade ary tsy lavitra mihitsy le toerana ary tsy ratsy mihitsy le lalana azonao daholo zany tiako tenenina zany dia tafoto soamantsaritsika ary matsiaro zay hoe sarobidy ny fotoana ohatrany tamin'ny latsinainy iny dia tahiny tompo indrindra dia hivavaka ao anareo zay amenina dia tsika hivavaka raha nientsitra ny tanantsika dia hitsodrano hivavaka iantony avy amin'Andriamanitra ny tombonandro ary avy amin'Andriamanitra ny programa ny fahaterahana ary misaotra azy be dia be tsika fa nomena an'izao opportunité zao afaka iray lalana hisitraka an'izay cadeau napetraka Andriamanitra ao anatin'izao mpanompon'izao ary mahatsiaro tsika hoe 51 ans passé lasa tamin'izany betsaka amintsika reto mbola tsy teraka tamin'izany fa efa ny zavatra nomanin'Andriamanitra sy napetrany hoe ty zazy ty vonikinaina hoe tsy ataoko mitoresaka oin ozy izy fa nandrasan'Andriamanitra dia za mino afa tsy nanatrika fa zao ny tomanin'ny pastera faharoa assistance fa nitronana zany alleloia zay mantsy le atom-pisina moa izara hoe Jesosy no ilainao dia hivavaka tsika tena hivavaka tsika satria
matsiaro le tenen'ny pasteur miamma teo hoe rehefa tsisy sekoly ane dia tsapatsika fisiny sekoly dia rehefa le mandeha any ampitan-dranomasina nareo dia mahatsapa be zay hoe tsy eo nareo dia rehefa tonga nareo dia tonga koa zay amen datsika hivavaka reo sotra betsika Jesosy tamin'ny alatsinainy no anniversaire mpanomponao dia mankasitraka anao zay satria ianao no manendry ny fandaharam-potoana ny olona eto ambony tany sotra ny amin'izay raiky amin'ny 10 taona zay ny amin'ny namoazanao azy nampiasanao azy nampisy ny asa fanompona satria programa nataonao fandray mifanaraka ary mifamatotra tamin'ny fisiny sotra ny amin'ny Azekaila sotra ny amin'ny zao mpanomponao zao sotra ny amin'izao ankohonany zao vavaka zay ray amin'ny aran'Jesosy natao zao anniversaire zao eo ny fanomezana avy amin'ny fitiavana fa zao ihany koa ny vavaka avy amin'ny fitiavana mba ho tahinao indray ty tombotaona anankiray vaovao ho nataon'izao 51e année zao mino zay fa fidiranao amina tapany amin'ny 10 taona manaraka inomana efa hitantananao amin'ny fanotronana iasanao amin'ny fahasari-piarinao isehonao amin'ny fanatrianao anisany angatany Jesosy raha mbola sitraka ao amin'ny herintaona toy izao raha mbola sy tokony amin'irao an-lanitra ianao satria manomana amin'ny fiavianao sy ny fiverenanao zay dia mbola isany miaraka anompo anao miara amin'ny fampiarahaba-pitiavana miara amin'ny fampatsiaro am-pitiavana miara amin'ny fanohana pitiavana eto indray izay zany mahatonga anay mangataka trano satria anao ny hery mangataka hery zay ho azo ireo anao ny tanjaka mangataka tanjaka zay ho azo ireo anao ny andro ny vanim-potoana tombon'andro ny tombo-potoana zany mbola irina sangatanay ho azo ireo avy aminao ny fatany rano mivavaka zay mbola ho averino tahaka ny amin'ny voromahery zany na inona mety ho irina izy ireo na mety ho projet fantatray iombonanay tahaka ny hoe famitana ny centre zavatra be dia be mifamoafao tonga amin'ny fanjakanao hiparitaka fa indrindra mety ao anatin'ny fony tsy miloaka fa ianao tokana ianao ilay mpahary sy tompony ianao ilay mpamonjy mahafantatra ny ao anatin'ny fony mangataka izay miompo tompo mba ho voaefa sy ho hitany masiny fataterana zany faniriana zany satria anao izy ireo vavaka zay Jesosy mba tsy oron-java-tsoa izy ireo ho tahinao zay dinga-pisany ratany efa anandratanao azy dia mbola ho dingana ahafahany mankalaza sy mankasitraka anao eo indray ny fiaingana ahafahanao manandratra azy ireo tahaka ny fanazavana zay nalain'ny tananao dia napetraka ao any amin'ny avy mba ahafahany mitaratra ary ahafahany manazava eo amin'ny manodidina vavaka izay omenao ny fahasalamana tompo vavaka izay mba ho arovanao izy ireo ary ho tehirizinao izy ireo omenao hatrany ny hery ny fahendrena ny fanambarana ny fijoroana satria mpanomponao izy najoronao ho ray aman-dreny ampinoana tanatin'ny asa fanompoana amin'ny anara maherin' Jesosy Kristy venina masina sy manan-kera avy Nazareta amen ta Jesosy tokoka tiaka mafy antsika ho an Jesosy afaka mahazo toerana ataontsika menakavy ary sotra tokoka sotra tsika rehetra tompoko tahin Jesosy indrindra daorantsika no fofantanantsika any amin'ny lanitra ho mpitsanganana misoran'Andriamanitra ny fonao manontolo sotra Jesosy ny amin'ny fahasoavanao zay miasa mahery ho fiainanay tsirairay avy isabatan'olona sotra fa nahazo vavaka androany tena ilaiko zany Andriamanitra sotra fa nampiasa nireo mpanomponao ireo ianao nampiasa ny fony hitsondrano tompo ataovy maro no fiainako zay tahita rehetra ompon'ny olona ka nitsofany rano ny fiainako androany fantatro fa avy aminao zany hanomezana voninahitranao oka zay nafoy rehetra andray avo arivo eny zay tsy nanana nefa manana fongezabe koa ao anatiny miofafany izy Andriamanitra mba hafany mizara fona satria tombontsompasoavana mahatsara kokoa ny manomeny ho mandray misaotra tompo androany amin'ny teny misaotra amin'ny zavatra rehetra zay nataonao teto misaotra amin'ny fanasitranana misaotra amin'ny gasikitahina misaotra amin'ny fanokafana lalana misaotra ny amin'ny fiarovana tahaka le tranomay misaotra Jesosy ny amin'ny fijoroana foana trany entrany amin'ny avoroeny zay omenao fomba tsy takatry ny saina satria ianao le Andriamanitra mandahatra mandamina ao anatin'ny olana ny isehonao fa mahagaga ianao ao anatin'ny adisatro ny isehonao fa mpamahaolana ianao ary ao anatin'ny zavatra tsy takatry ny saina ny isehonao fa miaraka aminay manotrina anay ianao rendritrineny famaofao dia atonga anay hijoro vavolombelona nambara fa indro ny tanan'i Jehovah tsy fohy fa mahavotsy ary ny sofiny tsy lalo-dalovana fa mare raiso ny fiandriananao raiso ny fiandriananao dia manjaka rery eo amin'izay toerana misy Mahandriamanitra anao tsy hitovizanao amin'ny hafa fa anandratanay ilay voary
nataonao tahaka ny endrikao iakoka eo tongotrao ary anoraka ny satroboninahitra ny etapindohanay eo tongotrao zay ka hiteny hoe masina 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 Jehovah tompony maro eniky ny voninahiny tany rehetra aoka ny hitany masonay ny tsapanay sy ny tsy hitany masonay nefa efa esanao eo amin'ny fiainanay sady dia efa nomezanay voninahitranao ao fofany amin'ny lanitra ny tanao dia misora azy amin'ny fonao manontolo makasitra azy amin'ny fonao manontolo teneno Andriamanitra mahagaga ny herinao mahagaga ny fitondranao mahagaga ny tananao eo amin'ny fiainanay tsy misy afa-tsy ianao fianao ilay izy hatretraiko mandrakizay raisy ho fakasitrana feno izay tolotra ianao amin'ny fiankofana androany amin'ny zavatra rehetra Jesosy a mendrika anao rery zany mendrika anao mpanjaka anay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta amen hitanareo ny Jehovah ka hiaro anareo mpamirapiratra ny tavany aminareo Jehovah ka midra fo aminareo ananatra ny tavany aminareo Jehovah ka menareo fiadanana amin'ny anaran'ny Ray sy Zanaka ary ny fanahy masina amen alleluia ny malalako azy ao tsarindrindra miriko malalako ay ary azy ao tsarindrindra iriko Yeshua fahafahasaovan'Andriamanitra matoy izao ary fahasaovan'Andriamanitra matoy izao nareo amen tany Jesosy daholo sady ny fotoanantsika eny amin'ny herinandro latsinainy talata larobia ny zoma ihany koa sy ny sabotsy dia fiadanan'ny tompo amintsika tsara ray avy tompoko amen